Manakory aby tsika jiaby. Ny otrikarena misy ao Madagasikara. Ahoana ny fomba ahafahanao Malagasy isam-paritra manerana ny Nosy mba hahazo tombony mivantana amin'ireto fitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany rehetra misy ao an-tanindrazana? Ry Malagasy mpiara-dia sy mpijery. Ho teny fampidirana entiko amin'ito horonantsary fahadimy ito dia mamelà ahy ianareo hindrana ny tenin'olon-dehibe anankiroa izay nifandray sy nanabe ahy, dia i Tompokolahy Mopera Marc Ranaivoson, pretra lasa lety nipetraka teto Grenoble, ka niahiahy ara-panahy fony fahavelony, izay nodimandry ny janoary taona 2012, sy ny tenin'i Tompokolahy Pierre Mesmin Rabotovao izay nanoratra ny projet de société Fanjakana miera, Fanjakana miainga avy amin'ny fokonolona, izay vao nodimandry vao tsy ela koa ny voalohan'ito volana jolay ito. Hoy Mopera Marc tamin'io sombin'ny lahatsoratra navoakany tao anatin'ny Revue La Salette tamin'ny volana septambra 2011 ito hoe, Le sous-sol malgache est autrement important. Pétrole et autres minéraux rares. Seules des compagnies étrangères soutenues par tels grands États peuvent exporter les produits du sous-sol comme l'ilménite, le fer, le nickel, sans aucune transparence. C'est le peuple qui est volé. Tout se passe comme si les décideurs de l'administration responsable avaient été préalablement triés sur le volet, sur le critère de leur capacité à collaborer avec l'étranger. Celui qui afficherait quelque volonté d'indépendance nationale serait physiquement éliminé, tel le général Ratsimandrava. L'économiste Jacques Sapir affirme: Les puissances dominantes ont en permanence usé de leur force pour s'ouvrir des marchés et modifier comme il leur convenait les termes de l'échange. Raha adikako amin'ny teny tsotra io voalaza io dia hoe manana ny karazana harena an-kibon'ny tany ny Malagasy, kanefa indrisy efa voasoratra fa ny vahiny daholo no hitrandraka azy araka izay itiavany azy. Dia hoy indray i Zoky Mesmin izay nodimandry vao tamin'ny faha 58 taonany monja, raha nandrafitra ny programa ULEM izy, Université Libre et Entreprise de Madagascar, izay programa mifampiera amin'ny fokonolona, ka raha iny nasaina hiady hevitra sy hamelabelatra izany niaraka taminay iny izy ny desambra 2013 vao lasa teo, izay natao tao Paris, dia nilaza izy hoe: Les richesses naturelles malagasy doivent être enregistrées au nom des citoyens malagasy, à travers leurs associations andriamasom-pokonolona, leur fivondronana, leur firaisana, leur fédération régionale et nationale. Raha adikako amin'ny teny tsotra indray koa io teniny io dia manao hoe ny harem-pirenena malagasy rehetra dia tokony soratana ho tompon'ny Malagasy rehetra tsy ankanavaka manerana ny Nosy, miainga avy amin'ny fampivondronana ny vahoaka anatin'ny fikambanana andrimasom-pokonolona na mitambatra avy no mitambatra avy eo ho fivondronana sy ho firaisana, ary izay vao ho tonga firenena. Koa mankasitraka etoana azy Zoky Mesmin sy izy ray aman-dreny Mopera Marc aho, satria izy ireo no nampianatra zavatra maro ahy momba ny atao hoe fitantanana miainga amin'ny fokonolona, ary mbola izy ireo ihany koa no nampirisika ahy amin'izao fizarana ny fahalalana izao fony izy ireo mbola velona. Mandria am-piadanana zoky sy ray aman-dreny, matokisa ianareo fa tsy very maina ny torohevitra nomenareo. Tsy handraraka ilom-biandoha ny tenako, Brice alias Babakoto. Koa araka ny toky efa nomeko izany dia indro ny horonantsary manaraka, avadika avy hatrany ho VCD ka aparitaka manerana an'i Madagasikara sy izao tontolo izao. Efa misy 100 mahery ny VCD miparitaka any amin'ny faritra amin'izao ivoahan'ny horonantsary eto amin'ny YouTube izao. Koa isaorako ireo namatsy vola izany. Koa hizara roa izany ny horonantsary, ny voalohany, inona avy ny otrikarena misy eto Madagasikara, ohatrinona ny vola mety ho azon'ny firenena amin'izany. Dia avy eo aho hilaza amintsika ny fomba ahafahantsika Malagasy valalabemandry isam-paritra mba hahazo tombony amin'ireo otrikarena sy harena an-kibon'ny tany malaza etsy sy eroa ankehitriny ireo. Izany hoe hampahafantatra antsika aho ny tanjon'ny Gems Mada sy ireo fikambanana hafa miara-miasa aminy, izay efa noresahako foana ombieny ombieny tao anatin'ireo VCD efatra teo aloha ireo. Dia mamerina hatrany ny fialako tsiny aho anefa raha toa ka hifangaro ny teny malagasy sy ny teny frantsay, manome toky anefa aho fa hiezaka hatrany hiteny ny fitenin-drazana. Mialohan'ny tena hidirantsika amin'ny votoatiny anefa dia mamela ahy ianareo hampahafantatra anareo fa raha ao Madagasikara ianareo, n'aiza n'aiza ny faritra misy anareo, ka mitady ny VCD ianareo dia i Zoky Mahajoro Rekany no afaka hifandraisanareo. fa hanome izany anareo izy na hanoro anareo ireo fikambanana maro miara-miasa amin'ny fanaparitahana ny VCD. Satria tokoa mantsy ny horonantsary dia zaraiko maimaim-poana. Izay no ahitanareo azy eto amin'ny YouTube. Fa kosa ny fanatontosana azy anaty VCD sy ny fanaparitahana azy any Madagasikara dia mazava ho azy misy sarany. Koa soa fa misy ireo fikambanana sy olon-tsotra izay nanome tanana amin'izao fanatontosana ny VCD sy ny fanaparitahana azy izao. Mankatelina zoky Mahajoro ary mankahery anao ny Malagasy rehetra maneran-tany amin'ito adidy mavesatra nekenao ito izay hitarika ny faraparitahana ny fahalalana rehetra ho an'ny Malagasy isam-paritra sy manerana an'izao tontolo izao. Atombontsika amin'ny sehatra géologie sy mines izany izay sobikako ny zavatra ho aparitakitsika fa hitaritsika kosa tsikelikely avy eo ireo amin'ireo sehatra hafa satria hoy ny fampianaran'ny razambentsika hoe izay tsy mahay ny sobika mba mahafeno fatambary, izany hoe on ne peut pas tout faire, on ne peut être que complémentaire. Ho ela velona ianao zoky ary Zanahary hitsimbina anao. Ny ahafahanareo hifandray amin'ny zoky Mahajoro izany dia io ny numéro téléphone-ny sy ny email-ny ary koa manana compte Facebook izy izay mitondra ny anarana koa hoe Mahajoro Rekany. Dia ampahafantariko antsika koa anefa fa ny tapany voalohany amin'ito horonantsary fahadimy ito izany dia notontosaiko tamin'ny alalan'ny fandikana amin'ny teny malagasy ny boky kely izay efa nivoakako niaraka tamin'ny fikambanana Agir pour Madagascar any La Réunion, Jeunesse Madagascar France eto Métropole ary ny orinasa AGV izay fantatry ny maro ho miara-miasa amin'ireo diosezy katolika malagasy manerana ny Nosy. Ka mizara ho an'ireo pretra sy relijiozy izany ny AGV ny fahaiza-manao amin'ny fitantanana ny atrikasa goavana. Izay ilay hoe AGV, Accomplishment of Great Vision. Averiko kely izany ny fanampahafantarana antsika fa ny atao hoe harena an-kibon'ny tany dia ireo karazam-bato na otrikarena rehetra mety ho hita ao ambanin'ny tany ao na koa ety ambony ka afaka avadika ho vola na ho harena. Koa fanontaniana voalohany dia hoe fa nahoana i Madagasikara no lazaina fa betsaka harena an-kibon'ny tany? Valiny, efa nazavaiko ao anatin'ny VCD faharoa sy VCD fahatelo ny antsipiriany. Fa averiko fa tsy ny toerana rehetra maneran-tany no be otrikarena fa ireo tany izay matevina sy antitra indrindra no tena maro azy. Anisan'izany i Madagasikara izay efa niforona hatramin'ny taona 3 miliara mahery talohan'i Jesoa Kristy. Izany hoe raha lazaina fa 6000 kilometatra ny mbola tevin'ny tany ao ambany ao dia tsara ho fantatsika izany fa ao ambanin'i Madagasikara dia mbola misy bolongam-bato matevina mahatratra 30 kilometatra mahery ary efa nisy 30 kilometatra eo ihany koa no efa lasan'ny riaka teto ambony. Ary ny fakan'ireo bolongam-bato 30 kilometatra tavela hita ao Madagasikara ireo izany dia tonga hatrany amin'ilay atao hoe Moho ho antsika izay nianatra azy ka hita eto ihany koa eto amin'ny sary. Izany hoe jereontsika tsara ito sarin'olona manondraka rano ny bolongam-bato marbre tao Ambatofinandrahana ito. Raha misy 1 metatra sy tapany eo eo ny halavan'ilay olona dia hevero izany hoe mbola misy 30 kilometatra mahery tahaka io ao ambany ao izay hitsahan'ny tongotsika. Dia mbola azoantsika an-tsaina izay 30 kilometatra izay ihany dia very ihany indray koa ny haavon'ny tendrombohitra Andringitra izay misy eo amin'ny 3 kilometatra eo eo. Izy avy nefa tafakatra teny amin'ny tampon'ilay antsoina hoe Pic Boby isika. Izany hoe mbola misy 30, misy 10 eny, azafady, 10 eny tahaka io izany ao ambany hitsahan'ny tongotsika ao. Koa asa rahoviana vao lanintsika ny harena ao ambanin'ny tany ao. Izay no lazaiko foana hoe tsy tokony hiteny intsony isika Malagasy hoe harena an-kibon'ny tany fa tokony ataontsika angamba hoe harena amolon'ny tany satria amiko mbola ety amin'ny molotra isika fa tsy mbola tonga velively any anaty kibo. Manarak'izay dia averiko ihany koa hazavaina ny efa noresahako antsipiriany ao amin'ireo video hafa teo aloha fa hitantsika eto amin'ny sary eto ankavia izany ny karazam-bato misy raha avy ety ambony isika ka mihamidina tsikelikely any ambanin'ny tany any. Averiko ireo nianatra ny taranja géologie dia efa tokony mahay an'io. Fa araka ilay nolazaiko teo aloha dia ny vatobe hita eto Madagasikara saika manerana ny faritra telo ampahefatry ny Nosy dia ireo vatobe antsoina hoe roche métamorphique na roche intrusive no hita eto. Hita indrindra ireo amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara izany hoy aho izay nanontosako ny thèse de doctorat-ko izay vita tamin'ny taona 2009 teo. Koa ny tany diavintsika ankehitriny ao atsimo ao izany dia ireo vatobe nivongana tamin'ny 30 na 40 kilometatra tany ambany tany taloha taona 450 na 500 millions talohan'i Jesoa Kristy. Averiko efa nazavaiko tao anatin'ny VCD 2 sy VCD 3 ny antsipiriany amin'izay. Ka ny mampiavaka ny faritra atsimon'i Madagasikara Dia hitantsika koa ireo faritra atao hoe zone de cisaillement amin'iny faritra iny, izay efa nazavaiko imbetsaka ihany koa tao anatin'ny VCD faharoa sy VCD fahatelo, ka averiko fintinina vetivety hoe malemy toy ny siligoma na éponge ny vato ao ambany ao, koa raha mihetsika ny tany tamin'ny tantaran'ny kontinanta Gondwana fahiny, ilay lazaiko hoe tamin'ny taona 450 na 500 millions talohan'i Jesoa Kristy, dia niporitra izany ilay Gondwana, ka ireny fiporetan'ny tany ireny izany no hita mahitsy lavalava amin'ny faritra maro ao atsimon'i Madagasikara. Toy ny hoe ny éponge na siligoma no potserina dia misy faritra miforitra eo afovoany. Dia ny tsara ho fantatra dia azo jerena izany fiporetana izany na amina image satellite na eny an-toerana, satria efa tafakatra aty ambony izany amin'izao tsika miteny izao, araka ilay lazaiko teo, ireny faritra tany ambany tany ireny taloha. Toy ny hita tao amin'ny sary ambany havanana ohatra dia hita mazava ho toy ny rindrina fisaka voaporitra mitsangana izany ireo vatobe amin'ilay faritra. Dia marihiko fa tombony amin'ireto vato fisaka mahitsy atao hoe zone de cisaillement ireto dia ao anelanelan'ireny fisapisahana ireny no mikoriana ny betsaka ny ranombato mitondra ny otrikarena. Ary fantaro fa mihamitombo ny ranombato mikoriana raha mihamidina tsikelikely any ambanin'ny tany any isika. Izany hoe heverina indray ilay nolazaiko teo aloha hoe mbola misy 30 kilometatra ao ambany ao, ary raha manana ireto zone de cisaillement ireto izany isika ao atsimon'i Madagasikara dia mora ny hitadiavana ny otrikarena ao anatiny, ary isaky ny midina isika dia mihamitombo ihany ny mety ahitana ny harena an-kibon'ny tany. Mba hahafahanareo manaraka tsara ny fanazavana entiko dia mamelà ahy ianareo hanao famerenana kely ihany koa ny jeolojia an'ito tanindrazantsika ito. Fantaro aloha fa ny havelaran'i Madagasikara izany dia mitovy amin'ny habean'i Lafrantsa miampy an'i Belzika. Nefa raha ny isan'ny mponina dia 22 millions isika Malagasy kanefa tafakatra 60 millions mahery ny eto Frantsa fotsiny. Dikany mbola midadasika Madagasikara tanindrazantsika. Dia nataoko ny loko volomparasy etoana izany ireo tany antsoina amin'ny jeolojia hoe socle cristallin, izany hoe ireo vatobe antitra taloha, ilay nolazaiko etsy ambony hoe roche métamorphique et intrusive. Dia nilaza taminareo koa aho anefa teo aloha fa efa lasa any riaka ny 30 kilomètres mahery amin'izy ireo mahatonga azy tafakatra eto ambony, ka mazava ho azy mipetraka tsikelikely izany ireo lasa any riaka ireo, dia lasa mipetraka amin'iny faritra andrefana iny no nipetrahany, dia ireny ilay atao hoe roche sédimentaire. Dia hitantsika eo amin'ny sary amina loko samihafa ireo roche sédimentaire ireo, ka nataoko légende eto mihitsy izany fa hita ao Madagasikara daholo ireo période de sédimentation, na ataoko hoe ireo tany rehetra nipetraka isaky ny vanim-potoana nisy taorianan'ilay hetsika lehibe farany nisy teto an-tany. Dia ireo anarana hitantsika nataoko amin'ny légende ireto izany dia mampiseho ny anaran'ireo vanim-potoana rehetra nisy fahagola ireo. Ohatra izany hoe néo-permien, izany dia efa tany amin'ny taona 400 millions talohan'i Jesoa Kristy. Mba heverintsika ve izany hoe 400 millions taona oharina amin'ny vanim-potoana andalovantsika eto an-tany 100 taona monja raha betsaka indrindra. Etoana dia centaine de millions nefa ny taona resahana. Dia tsara ho fantatsika koa nefa fa isika Malagasy no saika lany andro amin'ny adilahy politika sy famingam-pikianana samy Malagasy, fa ny fikarohana ataon'ny vahiny eto an-tanindrazantsika dia mitohy hatrany. Ohatra izao dia sahiko lazaina anareo fa raha ny voka-pikarohana rehetra nisy hatrizay no natambatra dia ahitana karazana vato na antsoina hoe substance miisa 209, 209, ao Madagasikara, ka efa vitan'ny vahiny anatina solontsaina na ordinateur izany, ka efa voapetraka mihitsy aza ny toerana misy azy tsirairay avy, dia afaka tonga dia anontaniana ny solontsaina na ordinateur dia tonga izy dia mamaly. Misy teboka miisa 7016, 7016, mamaritra azy rehetra. Dia ohatra eto aho izao nanontany azy hoe aiza no mety ahitako ireo karazam-bato atao hoe wolframita. Heveriko fa mbola tsy henontsika mihitsy angamba io lazaiko hoe wolframita io. Dia tonga dia marihin'ilay solontsaina na ordinateur miloko manga anatin'ilay tabilao izany io wolframita io. No ihany koa tonga dia lokoiny manga ilay teboka mamaritra ilay wolframita, ilay toerana ahitana azy ao anatin'ny sarintany. Dia tsara ho fantatsika anefa izao ohatra io wolframita io, izay nasiako sary no hitantsika eto ambany ankavia, fa io izany no mitondra ny élément atao hoe tungstène, izay be mpitady tokoa ary tena lafo vidy tokoa. Ohatra ito izao misy olona mivarotra azy amin'ny internet ka milaza izy fa 60 000 dollars par tonne métrique ny vidiny. Ohatrinona re izany raha avadika antsika vola ariary malagasy? Dia maro ny hanontany angamba hoe atao inona ilay tungstène? Dia valiny samy efa nahita ampoule angamba isika, dia iny vy kely mirehitra ao anatiny iny ilay tungstène. Mahatanty hafanana be izy io, io karazana vy io. Dia io ihany koa izany no anamboarana ireo vaisseau spatial na anisan'ny ampiasaina amin'ny avion ireny, satria fantatsika fa mandala hafanana be ireny rehefa manidina mivoaka ny tany. Dia izay rehetra mila ampiasaina fitaovana mahatanty hafanana izany dia atao amin'ny tungstène. Dia fintiniko hoe afaka anontaniana izany eto ny solosaina na ordinateur hoe aiza ny vato izao sy izao, ohatra safira, aiza ny rubis, aiza ny émeraude, aiza ny volamena, aiza ny cristal, aiza ilay fasy mainty izay malaza any atsimo, etsetra etsetra, dia ho valiana daholo. Dia afaka valian'ny solosaina sy ordinateur daholo izany, fa isika Malagasy ve mahafantatra an'izany zavatra rehetra izany? Dia eto izao nalaiko ohatra iray hafa koa ny quartz, satria malaza vao kely ilay cristal, hoe misy cristal ary niadivana ary sy ary. Dia asehoko anareo io daholo anefa ny toerana misy ny quartz manerana an'i Madagasikara. Nataoko amin'ny teboka miloko mena, ka napetrako eo ambanin'ny sarintany ny famaritana ny faritra 22 ao Madagasikara. Nisafidy ny quartz rose aho eto nalaiko ohatra eo anilany, satria fantatsika fa maro tokoa ny toerana misy an'io quartz rose io eto Madagasikara. Fa mba fantatsika ve fa raha avadika ho sary sikotra anie ny quartz rose, ireny itorahanareo omby sy ny kilalaon-jaza ireny, dia tahaka izao no mety ho vidiny. Io vato kely milanja ho 2 kilao latsaka io fotsiny dia mety ho lafo 4 millions de francs mahery amin'ny tsena iraisam-pirenena. Dia ny mampalahelo hoy aho dia isika Malagasy tompony mangatakatiny mandrakariva, satria lany andro mifanenjika sy mifanaratsy ary mifamingana, kanefa ny mpiaraka vahiny manohy hatrany ny fikarohany eo an-tanindrazantsika ao. Ireo izao ohatra vao vato tsy ela daholo no nahitana azy. Na eto ankavanana dia vatosoa hitan'ilay Italiana antsoina hoe De Zotta tamin'ny taona 2004, izay mbola tsy nisy hatrizay vato, dia nampitondrainy ny anarany ho lasa hoe Zezotaita, izay marihiko ao amin'ny faritry Fianarantsoa iny izany no voafaritra fa misy an'io vato io. Dia eto ankavia indray koa dia misy vato vao tsy ela, toa hoe tao anatin'iny krizy politika 2009 2014 iny no nahitan'ireo vahiny azy. Io no hitan'ireo mpikaroka vahiny tany atsimo angaha izy io, ary ny mpiasan'ny geolojia angamba heveriko fa afaka hanome fanazavana misimisy momba io vato io. Ka dia mbola eo am-pandinihana azy izany ny mpikaroka vahiny hoe inona ity vato ity. Ka mazava ho azy, ho henontsika eo indray fa tsy maintsy hisy anarana vaovao indray izany hivoaka tsy ho ela, ary ny fahitako ny sary dia karazana vato stratejika ilay izy. Ka asa vato stratejika hanome tombony ho an'iza indray io, iza no hitrandraka azy? Ho marina foana ve sanatria ilay nolazain'ny Mopera Marc etsy ambony hoe ho azy ireo vahiny hatrany ny fanjakana, fa isika Malagasy dia hijery fotsiny ihany? Dia tonga dia hidirantsika avy hatrany ary hoe inona avy ireo otrikarena efa voasoratra fa misy ary azo trandrahana eto Madagasikara. Nilaza aho tetsy ambony hoe misy 209 ny karazam-bato hita. Fa eto ihany indray aho dia hampiseho karazana otrikarena 30 izay voafaritra eo amin'ny ministera stratejika ao fa azo trandrahana. Ka toy ny efa nisy hanaovan'izy ireo ny fampahafantarana bevata mankaty ivelany, iantsoana hatrany ny vahiny hametra-bola sy hitrandraka. Anisan'ireo lahatsoratra maro efa navoakako gazety moa izy tsara ito, ka asa heveriko efa nisy nahita ianareo. Misy amin'izy ireto izany efa trandrahan'ireo orinasa matanjaka vahiny ankehitriny, fa heveriko fa mbola misy ny mbola tsy misy mitrandraka, koa asa ity fanjakana vaovao ito raha mba hihaino ny soso-kevitro ka hanome ny Malagasy ny sehatra hitrandraka azy, sa ho toy ny teo aloha hisokatra hatrany amin'ny vahiny izy ireo. Aleo izy ireo no hamaly azy ary ny tantara no porofo. Apetrako moa ny fanontaniana satria heveriko ary iriko fa hisy tompon'andraiki-panjakana ambony hijery ny horonantsary. Dia andeha ary ho tanisaintsika miaraka izy ireto, ka samia mijery tsara sao anatin'ny valanombonareo ny voalazako. Ankoatra ny volamena izay nataoko etoana amina teboka mena ny toerana misy azy, sy ny uranium izay nataoko miloko mavo ary ny pétrole faritra miloko manga, dia ahitana otrikarena 30 izany hoy aho voafaritra fa azo trandrahana eto Madagasikara ka napetraka eto amin'ny sarintany. Voalohany ny barytine ao Andavakoera. Faharoa ahitana veine de cuivre sy quartz ao Iarana. Fahatelo ahitana ilménite ny plage morontsiraka amin'ny faritry Sambava. Fahaefatra ahitana bauxite, izany hoe ilay vato mitondra ny aluminium, ao Marangaka. Fahadimy ahitana chromite ao Makiry. Fahaenina ahitana plomb ao Besakay. Fahafito misy ilménite ny morontsiraka plage ampitan'ny île Sainte Marie. Fahavalo misy chromite ao Andriamena. Fahasivy misy ny chromite ao Ranomena. Fahafolo ahitana grafita ao Ambalarondra. Faha 11 ny sphère vy nickel ao Ambatovy, efa malaza be io. Faha 12 misy graphite ao Marovintsy. Faha 13 ahitana lignite na schiste bitumineux ao Sambaina. Faha 14 misy fer ao Fasitsara. Faha 15 misy nickel ao Valozoro. Faha 16 misy cuivre ao Besakoa na Firaka, cuivre varahana azafady. Faha 17 misy ilménite sy monazite ary zircon amorontsiraky Fort Dauphin, efa haintsika jiaby koa io. Faha 18 misy kaolin illinite ao Ampotaka. Faha 19 misy graphite, manganèse ary grenat ao Pania. Faha 20 misy fer ao Betioky Atsimo. Faha 21 misy charbon ao Sakoa. Faha 22 misy vy fer ao Bekisopa. Faha 23 misy béryl columbite ao Ampandramaika Malakialina. Faha 24 misy cuivre ao Ambatovarahana. Faha 25 maro biotantal sy vato gemme ao Antsirabe Itasy. Faha 26 misy bitume ao Bemilanga, nalaza vao tsy ela ny nitokanan'ny filoha vaovao azy. Faha 27 misy gypse ao Akay. Faha 28 misy fer na vy ao Soalala, efa tsy afenina intsony koa io. Faha 29 misy béryl columbite any Berere ary faha 30 misy bauxite ao Analavory. Etoana dia hevitra anankiroa no tiako ambara. Voalohany dia maro aminareo Malagasy manaraka no efa mahafantatra fa raha avy nihaino ny kabary fianianana nataon'ny filoham-pirenena malagasy vaovao iny ny tenako ny volana febroary lasa teo, ka rehefa nandinika lalina aho dia nanolo-tena nametraka ny fangatahako ho tompon'andraikitra ao amin'ny BCMM, Bureau du Cadastre Minier de Madagascar. Tsy seza anefa no tadiaviko fa andraikitra, satria manana soso-kevitra programa aho araka ny lazaiko etsy ambony, izay ahafahana manome tombony mivantana antsika Malagasy isam-paritra amin'ito sehatra mine ito. Ary satria moa ny BCMM no afaka manapa-kevitra amin'ny hoe eny na tsia ny fanomezana ny taratasy fitrandrahana, dia satria koa ny tenako efa niasa tao 3 taona fony injeniera mialohan'ny nandehanako aty ivelany namitako ny doctorat, ka fantako tsara izany ny BCMM ary sahako ny milaza fa avy ao no afaka omena antsika Malagasy ny fahazoan-dalana hitrandraka isam-paritra ny harena an-kibon'ny tany sy ny otrikarena misy amin'ny faritra misy antsika. Dia izay no nahatonga ahy nangataka ny andraikitra. Hatreto anefa dia tiako ny mampahafantatra antsika, efa volana jolay isika izao ary efa nisy 2000 mahery ny nahita ny fangatahako napetrako vidéo tamin'ny YouTube, no efa maro aza ny dossier taratasy nalefako ho azy filoham-pirenena sy ny tompon'andraikitra hafa. Dia tiako nefa mampahafantatra antsika fa tsy mbola nahazo valin-teny aho na accusé de réception aza tsy mbola nisy avy amin'ny mpanapaka sy tompon'andraikitra. Averiko, tsy mbola nisy valin-teny avy amin'ireo tompon'andraikitra, sao sanatria misy milaza aminareo any ambadika any hoe miara-miasa amin'i Brice Randrianasolo izahay, dia lazaiko etoana fa diso izany, tsy mbola nisy namaly ny fangatahako sy ny fanolorako tena ho an'ny tanindrazana ireo tompon'andraikitra. Izany hoe toy ny tsy nisy ve izany ny fangatahako sa ny mpanolotsaina izay nahazo ny dossier no tsy nisy nampita izany? Izay no nahatonga ahy hiditra amin'ny plan B, dia ny fananganana ny orinasa Gems Mada izay hazavaiko etsy amin'ny tapany faharoa amin'ny vidéo, ka io Gems Mada io sy ireto association na fikambanana izay hiara-hiasa aminy izany no hanao ny atrikasa rehetra izay vinavinainy. Satria tokoa isika tsy mba naman'ireo miverin-dalana fa miroso hatrany, ary ny hifampizarana samy Malagasy ny tombony amin'ny harena an-kibon'ny tany hatrany no tanjona, koa raha tsy nomen'izy ireo ny BCMM dia mahita fika hafa isika, ny Gems Mada sy ireo fikambanana hafa, fa aza manahy ianareo Malagasy rehetra isam-paritra manerana ny Nosy. Araho akaiky fotsiny ny vaovao misera fa tsy maintsy tratrantsika ny tanjona raha mbola miray hina hatrany isika rehetra. Dia ny hevitra faharoa tiako zaraina eto amin'ny tsara ito izany dia tsara ny hahafantarantsika Malagasy isam-paritra fa efa saika rakotra voazara i Madagasikara amin'ny taratasy fahazoan-dalana hitrandraka. Avy ao amin'ny BCMM izany hoy aho no mivoaka ny fahazoan-dalana. Averiko izany fa ny BCMM no manome io fahazoan-dalana hitrandraka io ary misy karazany efatra ny fahazoan-dalana ireo, ny atao hoe AERP, PRE, PR ary ny PE. Ny AERP sy ny PRE no saika ho antsika Malagasy madinika. Ny PR sy ny PE dia saika an'ireo mpanambola. Miara-miasa amin'ny vahiny izay tonga manokatra orinasa ao Madagasikara. Dia hitantsika eto amin'ny sary anefa indrisy fa saika efa rakotry ny TR izany i Madagasikara, ka averiko fa saika vahiny miara-miasa amin'ny Malagasy mpanam-bola no tompon'ireo fahazoan-dalana TR ireo. Samia isika manadihady sy mijery manodidina antsika. Dia jereo ny sary fa saika ny antsasa-manilan'i Madagasikara no efa rakotra PR, ary 4,5% na 4,5% monja no mba PRE, izany hoe mba an'ireo mpitrandraka malagasy madinika, izay mbola saika azoko lazaina ihany koa nefa fa hoe ireo mpanam-bola vitsy an'isa ao an-tanindrazana miara-miasa hatrany amin'ny vahiny ihany koa ny tompon'ireo fa tsy isika valalabemandry velively. Dia tsara ihany koa anefa ny hahafantarantsika Malagasy fa amin'ireo fitrandrahana rehetra efa misy ankehitriny ireo, tsy ao anatiny izany ny pétrole, dia raha ny tatitra nataon'ireo mpiasan'ny Banky Mondialy niasa tao Madagasikara tamin'ny sehatra mine no averiko etoana ho fantatsika, dia nilaza izy ireo fa efa nahatratra 70 millions de dollars, asa ohatrinona izany raha avadika ariary, ny vola azon'ny fanjakana malagasy isan-taona nanomboka ny taona 2007 ka hatramin'ny taona 2009. Ary mihevitra izy ireo Banky Mondialy ireo fa tafakatra hatrany amin'ny 150 millions de dollars izany vola miditra izany alohan'ny taona 2020. Vola miditra isan-taona no resahako etoana. Ny kajy etoana nefa dia hoe 2% monja ny vola redevance minière no anaovan-drareo an'io kajy io izany. Dia io azahoana izany io hoe 150 millions de dollars io ao anatin'ny taona ray. Dia io asehoko amin'ny sary io moa izany ny fitsinjarana io vola io raha ny tatitra nataon'ireto mpiasan'ny Banky Mondialy reto ihany no averiko aminareo. Tao Paris tamin'ny volana desambra 2011 no nanaovany io tatitra io. Mariko fa tafahaona tao daholo izahay rehetra miasa ao amin'ny sehatra any an-kibon'ny tany io tamin'io fotoana io, nanasa ny rehetra ny Société Géologique de France tamin'io mba handinika ny tematika hoe potentiel minier de Madagascar. Nandray anjara moa aho ny tenako zany tamin'io nampafantatra ny potentiel en kimberlite. Kimberlite ilay vato mitondra ny diamant nahitantsika, hazavaiko ao amin'ny VCD fahatelo. Dia hitondra antsika amin'ny resaka otrikarena ary izay teny fampidirana somary lavalava izay. Ka raha hiresaka indray ny pétrole aho dia mariko fa efa voazavako amin'ny antsipiriany tanteraka ao anatin'ny VCD faharoa iseho hatreo. Anasako anareo mba jereo ihany sao mety hahasoa, fa fintiniko fotsiny hoe efa nahita ny orinasa amerikana USGS fa ahitana farafahakeliny 10,75 billion de baril de pétrole ny faritry Madagasikara, izany hoe 10 milliards sy 750 millions de baril, 10 milliards et 750 millions de baril de pétrole. Zay lasitsika manomboka andray amin'izay hanao kajy, mandraisa calculatrice raha manana. Dia raha atao hoe 100 dollars ary ny amarotana amin'ny baril ray, dia atoboy amin'izay ary ny kajy tsotsotra: 10 milliards et 750 millions de baril ampitomboina 100 dollars, dia hitantsika eo fa hanome antsika 1000 milliards de dollars mahery. Asa ohatrinona izany raha avadika indray ho vola malagasy ariary, ary mba mahazo firy amin'izany ny gasy kely ao any anaty akata izay mety ho potika amin'ny tontolo iainany akanan'ireto pétrole reto? Dia koa tsy mba afaka ataontsika malagasy ho antsika ve ny fitrandrahana, ary ilay soso-kevitry tompoko Lamesmin namorona ny ULEM iny, ilay lazaiko etsy ambony hoe aleontsika malagasy fokonolona no tompony, sady efa voaozona isika hoe izay tonga amin'ny fanjakana dia manome hatrany ny harena sy ny fitrandrahana rehetra ho an'ny vahiny, tahaka ilay nambaran'ny tompoko lahy Pierre Marc Ranaivoson nozaraiko etsy ambony ihany koa. Dia andeha asehoko antsika ho tohiny ary ireo sombintsombiny amin'ny harena an-kibon'ny tany misy ao Madagasikara. Tsy ho vitako etoana tokoa mantsy ny hanazava azy rehetra amintsika, fa kosa manome toky anareo aho fa raha tahin-janahary ka tafiainga soamatsara ilay programa Gems Mada hazavaiko etsy amin'ny tapany faharoa amin'ny horonantsary, dia tafiditra ao anatin'io programa io fa hitety faritra manerana amin'i Madagasikara ny tenako sy ny ekipa rehetra, ka hazavaina sy ampianarina antsika isa-paritra ny antsipiriany amin'ny harena rehetra misy amin'ny faritra misy antsika, na mihitsy aza tonga hatrany anatin'ny valanombontsika ny fanazavana. Dia tiako koa ny mizara amintsika fa nalaiko ataoko lafika etoana ampahafantarana ny otrikarena isa-paritra ireo vitsivitsy ho lazaiko ny sarintany mamaritra ireo foko 24 nisy fahizay. Mbola famaritana tsotsotra io, fa mbola eo am-pifandraisana amina Malagasy nianatra ny sehatra tantara aho, ka rehefa vita ny fanadihadiana ataonay miaraka, izay tsy maintsy midika tokoa mahay ny fivatam-bary, dia ampahafantarinay anareo eto hatrany ny famaritana marina ny faritra nisy ireo foko taloha ireo. Io sarintany io no safidiako atao lasitra satria tokoa anisan'ny harena mitoetra ho antsika Malagasy ny tantaran'ny Nosintsika. Amiko Brice Randrianasolo, tsara raha mba fantatry ny Malagasy taranaka any aoriana ny tantara niaviany tsirairay avy. Marihiko etoana fa raha nanao fanadihadiana sondage tsotra amin'io resaka io aho tao amin'ny Facebook dia hita fa an'arivony maro ny Malagasy no liana ary ny 75%n'ny Malagasy izay namaly ny fanontaniana dia nilaza daholo fa mifangaro ny foko niaviany amin'izao fotoana izao. Koa indro ary ampatsiahiviko antsika eto ireo foko 24 voalaza fa nisy fahizay miaraka amin'ny faritra izany namaritra azy. Tanisaiko avy any avaratra mianatsimo. Dia ao izany ny faritra Antakarana, ny faritry ny Sakalavan'ny Boina, ny faritry ny Tsimihety, ny faritra nisy ireo Betsimisaraka, ny faritra nisy ireo Sihanaka, ny faritra nisy ireo Sakalava Menabe, ny faritra nisy ireo Bezanozano, ny faritra nisy ny Merina, ny faritra nisy ireo Betsileo, ny faritra nisy ireo Tanala, ny faritra nisy ireo Antambahoaka, ny faritra nisy ireo Antemoro, ny faritra nisy ireo Antaifasy, ny faritra nisy ny Zafisoro, ny faritra nisy ireo Bara, ny faritra nisy ireo Antaisaka, ny faritra nisy ireo Antanosy, izay mizara ho toerana roa, dia tahaka izay koa ny faritra nisy ireo Antandroy, dia eo koa ny faritr'ireo Mahafaly, ary farany ny faritra nisy ny Vezo. Dia tonga dia idirantsika voalohany ary ny otrikarena nickel, izay tena malaza be tokoa ankehitriny. Ry Malagasy namako, faritra 10 ao Madagasikara no voafaritra fa misy nickel azo trandrahana. Malaza dia malaza amin'izany ny ao Ambatovy, izay resahako manaraka rehefa avy eo. Kanefa fantaro ry Malagasy fa mbola misy sivy izany ankoatra ny ao Ambatovy io ny toerana efa voafaritra fa misy nickel ary azo trandrahana. Koa mipetraka ny fanontaniana hoe iza avy ary no hitrandraka an'ireo sivy ireo? Dia aiza daholo izy ireo ary? Dia ao ny ao Mahabe Bekodoka anatin'ny faritry ny Sakalava, ny Nickel Ville ao anatin'ny faritry misy ny Sihanaka, i Mananara Ankera Ambodilafa anatin'ny faritry Betsimisaraka, Ambatovy izay mizara ho an'ny Bezanozano sy ny Betsimisaraka, Lanja Lanjanina sy Valozoro anatin'ny faritry Betsileo, i Ambohitsara anatin'ny faritry Tanala ary Manama anatin'ny faritra Antemoro. Dia hiverenantsika ary Ambatovy. Hitantsika eo amin'ny sary ambony havia ny volon-tany misy ny nickel sy ny cobalt hita ao Ambatovy. Dia mazava ho azy ho antsika aty ambanivolo tsy misy dikany io fotaka maitso io. Toa hoe poizina aza hoy ny any an-toerana raha tsy diso aho. Io anefa no alain'izy ireo izany ka sarahany dia ataony anaty daba kely toy ny hitantsika eto amin'ny sary. Tamin'ny fampahafantarana nataon'ny mpiasan'ny Banque Mondiale tamin'io desambra 2011 tao Paris io dia nilaza ilay tompon'andraikitra fa 60 000 tonnes ny nickel ary 5600 tonnes ny cobalt vokatra isan-taona avy ao Ambatovy. Ito tonga dia nalaiko tsy nisy novako ito ny santionany tamin'ny fampahafantarana nataon'ilay tompon'andraikitra, io soratra anaty loko mavo. Dia mazava koa io soratra io fa maharitra 30 taona ny hitrandrahana azy. Nisarihako ny saintsika Malagasy rehetra indrindra isika mipetraka amin'io faritra Bezanozano sy Betsimisaraka io izany dia mba azontsika honina ve hoe ohatrinona izany ny vola mihodina amin'ny fitrandrahana an'ireo nickel sy cobalt ireo ao amin'ny faritra ireo. Koa andao ary isika hanao kajy tsotra dia tsotra. Ivereno alaivo ny calculatrice izay niresahako tetsy aloha. Raha jerena amin'ny internet ny vidin'ny nickel sy ny cobalt dia ireo avoakako eto amin'ny sary eto ambany ankavia ireto no mety ho vidiny. Ho an'ny nickel dia 1157 € eo eo ny 100 kilos, asa dabakely firy izay, ary 13 $ eo eo ny 1 lb, izany hoe 26 $ eo eo ny 1 kilao satria ny 1 lb égale 453 grammes ho an'ny cobalt. Fa raha ny 1 taonina dia mira 1000 kilogrammes, izany hoe ny 60 000 tonnes izany dia manome 60 millions de kilogrammes de nickel isan-taona. Dia raha mividy 1157 € ny 100 kilos, izany hoe 11,57 € eo zany ny 1 kilao, tsorintsika hoe 10 €, dia ampitomboina 60 millions de kilos ilay 10 €, dia fantatsika izany fa eo amin'ny 600 millions d'euros isa-taona eo ny vola miditra ho any Ambatovy. Raha ny fitrandrahana nickel fotsiny zany ny resahana amin'izay. Marina fa misy ny vola mivoaka rehetra, fa asa raha mba azontsika an-tsaina izany hoe 600 millions d'euros raha avadika ariary, asa banky firy no amenoana an'izay vola izay ao Madagasikara? Dia ataontsika tahaka izay koa ny kajy ho an'ny kobalta. Dia raha 26 dolara ny 1 kilao, misy 5600 tonnes, izany hoe 5 600 000 kilogrammes isa-taona nefa ny voalaza fa vokatra, dia avereno amin'ny fomba fanaovantsika ny kajy teo aloha, fa dia raha tsy diso aho dia 100 millions de dollars mahery eo ny vola hiditra ho vidin'ny kobalta isa-taona. Dia ampitomboy 30 taona ireo taona anaovana ny fitrandrahana, dia izany hoe tsy latsaky ny 20 milliards d'euros ny vola miditra zany lafo vidin'ireo otrikaren'ireo. Ohatrinona zany raha avadika ariary 20 milliards d'euros? Dia ny fantatsika sy ny lazaina amintsika nefa amin'ny vaovao maro dia le hoe andany 6 milliards de dollars izy anaovana ny fitrandrahana. Marina, ekentsika zany. Amorona asa, marina. Anamboatra sekoly, marina. Anamboatra tsena, marina, etsetraetsetra. Kanefa io izay hitantsika fa tsy latsaky ny 20 milliards de dollars ny vola hiditra ao aminy ho azy ireo io tantaniny amin'io zany ka anomezany atsika ny 2%, azadiny le 2% amin'izay lazainy fa ho tombony eo, de mbola ho antsika Malagasy. Ny amin'ny mampanahy manokana amin'ny fitrandrahana ngeza be bevata tahaka itony dia ny tontolo iainana. Mba ohatrinona re ny vidin'ny simba, ary azo averina ve ny ala simba? Valiny: hatreto, n'aiza n'aiza maneran-tany, mbola tsy nisy natafaverina tamin'ny laoniny ny ala simba, fa ezaka daholo no natao. Dia amaranako azy ary tadidio ilay nolazaiko teo aloha hoe mbola misy sivy tahaka an'io anefa azo trandrahana ao Madagasikara. Ka iza indray no azo tombony amin'ireo anankisivy hafa ireo? Dia amaranako tanteraka azy, dia maniry angamba isika ny hahafantatra hoe atao inona kay ireo nickel sy cobalt ireo, ry Brice? Valiny: ny nickel dia karazana vy tsy mety arafesina, ka anamboarana izany ireo hoe acier inoxydable, fa afaka ihany koa izy zany afangaro amin'ny otrikarena hafa mba hiarovana azy ireny sy ho arafesina. Eto Eropa ohatra zao, ny vola 1 sy 2, 1 euro sy 2 euro le pièce ireny dia misy nickel ao anatiny. Ohatra ihany moa zay lazaiko zay. Dia ny cobalt indray dia ilaina indrindra amin'ireny batterie ireny. Fantatsika angamba amin'izao hoe ahoana ny tsena amin'ny resaka téléphone portable, ordi portable sy ny etsetraetsetra izay mila batterie daholo. Dia fantaro zany fa ny cobalt no ilaina ao anatin'ireny. Dia malaza dia malaza koa ankehitriny ao Madagasikara ny malakita, vato mitondra an'le cuivre. Toa hoe nisy camion voasakana angata aiza, asa nanao ahoana ny tohiny, tsy fantatro. Fa indro ary asiako resaka kely ny malakita hita amin'ny faritry Maintirano Antsalova, izany hoe ao anatin'ny faritry ny Sakalava Menabe. Nisy mpikaroka manam-pahaizana malagasy zoky anankiray izay nizara ito tamiko, dia ampitaiko aminareo. Averiko fa tena zoky hajaiko izy io satria anisan'ireo nahatonga ahy toy izao. Raha mahita ito ianao zoky, dia makatelina anao Brice Babakoto zandrinao. Tsara ho fantatsika izay mbola tsy mahafantatra fa ny varahana na cuivre no alaina ao anatin'ireny malakita ireny. Hitantsika eto amin'ny sary voalohany izany izao ilay sombina malakita, dia ao ambany ny vongana varahana azo tao anatiny. Dia ny fanadihadiana nataon'ity zoky ito dia mifototra fotsiny amina velarana 8 kilometatra toradroa, izany hoe 8 kilomètres carrés, ary heveriny fa matevina ho 4 mètres, 4 metatra eo ny tany na vongam-bato mety ahitana an'ilay malakita. Dia samy indray ary isika maka calculatrice na manao ny kajy, na tonga dia ataovy ny kajy akandrina. Izany hoe raha ampitomboina ireo isa roa ireo dia manome alebiazana na volume vokatra tany io 32 misy ohatra maromaro be aoriana io raha atao centimètre tora 3, centimètre cube ny isa. Dia raha heverina fa 2,3 gramme isaky ny centimètre cube, centimètre tora 3 ny ahitana malakita. ao anatin'io tany io, dia manome izany ny kajy hoe mety azahoana 73 600 000 tonnes de malachite hita ao amin'ny faritra kely 8 kilomètres carrés, 8 kilomètres toradroa io fotsiny. Dia hita nefa fa mahatratra 1% eo eo ny cuivre ao anatin'io malachite io. Dia raha atao indray ny kajy tsotsotra, dia mety ahazoana zany 736 000 tonnes ny cuivre navarahana ao anatin'io toerana 8 kilomètres carrés toradroa io. Dia raha zohiana eny amin'ny internet ny vidin'ny varahana, ny cuivre, dia hita fa lafo dia lafo tokoa ankehitriny, satria 7740 dollars eo ny vidiny une tonne, tonne ray. Dia ataovy ary ny kajy fa mety ahazoana vola tsy latsaky ny 5 millions de dollars mahery zany ny varahana amin'ny faritra kely 8 kilomètres carrés no jerendry zareo io. Kanefa manasa antsika amizay hijery reto saritany, sarisary anankiroa. Ny eto ambany dia ampisehoako anareo tsotsotra fa raha ny fandinihan'ny zoko géologue io ka ny fahakalozany hevitra tamiko, dia hita zany fa mifandray amin'ireo vatobe volkanika hita eo amin'ny faritsy iny ireo malachite. Ny marina, mitondra cuivre le volcanisme, le volcano zany, le vatobe volcano, dia misy rano mandalo mikoriana, dia iny rano iny misy phénomène zany, misy zavatra mitranga, ka iny mahatonga fiforonan'ilay vato antsoina hoe malachite. Dia nasehoko anareo amin'ny saritany eo ambony ankavia nefa ny faritra voafaritra fa misy ireo vatobe volcano reo. Dia manasa antsika hijery ny échelle na ny famaritana velaran'ny saritany aho hoe jereo fa hitanareo eo fa misy 200 kilomètres, 200 kilometatra mahery ny halavan'ny vatobe volcano io ary tonga hatrany amin'ny 30 kilomètres mahery ny atsakany. Dia mba azontsika onona ve araka izany mety varahana vokatra amin'io faritra Maintirano Antsalova io? Mazava ho azy fa mila fanadihadiana lalindalina kokoa ny resaka, fa tsy vitan'ny resaka théorie ohatran'izao ataoko izao fotsiny, fa nefa afaka fantarina sahady eo eo hoe ohatrinona ny vola mety ho azontsika Malagasy raha isika Malagasy ihany no mitrandraka io fa tsy omena ny vahiny. Dia raha resaka fitrandrahana tonga dia vola be hatrany any ary zany, dia indrindray koa zaraiko amintsika ny resaka terre rare. Asa raha mba fantatsika izany. Ny terre rare zany dia otrikarena tena ilaina tokoa amin'izao fotoana zao, amin'izao vanim-potoana izao, ary misy karazana izy ireo. Dia mba fantatsika Malagasy isam-paritra ve fa saika ahitana an'io terre rare io ny faritra maro eto Madagasikara? Io ndro nataoko eo ankavian'ny sary etoana ny lisitr'ireo terre rare misy ry ao Madagasikara. Dia ireo nataoko amina teboka carreau mainty eo amin'ny saritany ireo ny toerana ahitana azy. Avy any atsimo ka hatrany avaratra dia ahitana azy daholo ny faritra Tanosy sy Antandroy, miakatra mankeo amin'ny faritry ny Bara, ny faritry ny Betsileo, ny eto afovoany ny faritry Merina, be maro dia maro ireo toerana ahitana azy. Mahazo kely ny Sakalava Boeny indray tsika miakatrakatra dia mahazo kely an'iny koa, dia avy eo amin'ny faritry Tsimihety koa ahitana azy. Dia anontany ianareo hoe fa ohatry ny ahoana ry Brice ny vato mitondra io terre rare resahanao io? Dia ny hamaliko azy dia izao: vato tahaka an'ireny vato be rehetra hitanareo eny ireny izy, tahaka ity hitanareo eto amin'ny sary havanana ambony ito. Fa kosa ho an'ny siantifika no antsoina manao ny analyse ireny zany no mahita fa hoe misy ohatrohatran'izao ny habetsaka sy ny hamaro ny terre rare ao anatin'io vato be io. Dia rehefa mandalo any amin'ny industrie, ny indostria manamboatra, misintona azy amin'izay tsika, misintona ny terre rare ao anatiny dia esoriny avy amin'ireny industrie ireny zany sarahany le karazana terre rare ao anatin'le vato dia ireo vovoka hitantsika ohatran'ny vovoka loko maro samihafa ireo. Dia tsara ho fantatritsika nefa fa hoe inona moa zany ny ampiasana an'ity terre rare ity ry Brice? Dia ohatra anankiray goavana lehibe ampiasaina ny terre rare araka ny lazaiko amin'izao vanim-potoantsika izao ohatra zany dia saika ny terre rare no anamboarana ireo karazana ko pièces rehetra ao anatin'ny ireo atao hoe fiara hybride vaovao izay malaza sy lafo vidy be amin'izao fotoana izao. Araka ny hitantsika eto ohatra zany dia ireny ny anaovana ny vitrage anti ultraviolet, ireny ny anaovana ny écran cristaux liquide, ny moteur sy ny générateur électrique hybride, hatrany amin'ny additif ny diesel, ny pot catalytique, etcetera etcetera, araka izao hitantsika eto amin'ny sary eto izao. Raha mankany amin'ny internet koa nareo dia mahita inona daholo ny ilàna an'ilay terre rare. Koa raha malaza amin'izao ara ny fiara karenjy ao Madagasikara. Hoe hosokafana indray hono ny fiarakarenjy. Ka sao dia mba tokony kosa re ary amboarina eto daholo amin'ny matière première rehetra misy eto Madagasikara ny karenjy? Sa ve ny posiposy any Mahajanga no mba tokony jeren'ny injeniera malagasy hoe sao azo hatsaraina à partir ny matière première misy any eto Madagasikara amin'iny faritra iny? Sa ohatra ny saretin'omby Mahajanga na ao Antsirabe, sa ny saretin'omby no eritreretina hoe ahoana ny anaovantsika azy, satria izay no mba maha malagasy antsika, ka izay no tokony ho hatsaraintsika nefa ampiarahantsika amin'ny fampiasana ireo akora misy ao an-toerana. Amiko manokana, maro ireo tanora malagasy izay manam-pahaizana amin'izao fotoana izao, ka ireny tanora ireny amiko dia tokony homena sehatra ahafahany izany mampiroborobo ny tanindrazana, ary indrindra indrindra, araka ny lazaiko teo, ny akora dia misy tokoa ao amintsika, ka tokony hojerena akaiky angamba izay. Dia tsy voaresako teo ny vidin'io terre rare io sy ny hoe misy firy taonina indray ary eto Madagasikara, Brice, satria vao niteneninao fotsiny sary etsy misy, etsy misy, etsy misy. Amaliko ilay fanontaniana faharoa, dia indro sombina lahatsoratra siantifika iray nivoaka izay efa namaritra mazava fa ohatra zao io faritra Kazoabo ao Ambatofinandrahana io fotsiny hony dia efa ahitana 1 200 000 tonnes ny terre rare ao, ka 3,19% na 3,19% ny Tr2O3 ao anatin'le Tr2O3 zany le terre rare tena tadiavina. Zany hoe afaka sady tsika manao kajy tsotsotra indray hoe firy marina zany ao anatin'ny 1 200 000 tonnes io ny Tr2O3. Raha ohatra ka 3,19% an'izay dia afaka ataontsika ny kajy. Dia indro nataoko tableau eo alohan'ny sary etoana koa ny fiovan'ny vidin'io terre rare io nanomboka tamin'ny 2007 ka hatramin'ny 2011. Jereo anie ny fiakatry le izy e. Ohatra zao, ataontsika hoe le lanthanum oxyde, 3 euros 44, 3 dollars 44 un kilo, 3 dollars 44 un kilo tamin'ny 2007. Am'izao tsika miteny zao, amy 2000, tamin'ny 2011 izy zany dia tafakatra 103 euros 10. Jereo am'izay no vidiny. Ohatra anankiray raisiko ary ambany ambany ary misy ale dysprosium oxyde, 89 dollars 10 ny vidiny kilao ray tamin'ny 2007. Tafakatra izy am'izao fotoana izao 530 dollars. Ka everiko angamba fa tokony hodinihintsika akaiky ny fisian'io terre rare io ao Madagasikara. De ny fanontaniana ka natonga namoaka an'ity sary eo ambany ity de zao fanontaniana netikitikahany teniny tenako hoe mba manana commission manokana mandinika izany resaka terre rare sy ny resaka stratejika zany ve ny solom-bavahoaka ao amintsika? Veriko angamba fa misy tokoa izay, satria raha ny eto Frantsa ohatra zao no raisina, de eto Frantsa nefa tsy misy ny matière première terre rare zany, hoe mividy izy ireo na mitrandraka any amin'ny firenena hafa, na tsy any Afrika na ohatr'izany, de mandalo adihevitra manokana ao amin'ny commission ao amin'ny Assemblée nationale, ao amin'ny solombavam-bahoaka zany, ao amin'ny antenimieram-pirenena io zavatra io. De hito zao ohatra tamin'ny 8 mars 2011 de misy fandaharana manokana mihitsy navoakan'ny télévision nationale mampiseho ny adihevitra, ka tena mangarahara tanteraka amin'izay fotoana izay ny adihevitra, satria fa tsy vita resaka any ambadimbadika fotsiny ihany de hoe vita an'izao de mivoaka an'izao fa tena fantatry ny vahoaka tokoa, satria tokoa moa volam-bahoaka nanakaramana azy ireo, volam-bahoaka no ampiasaina ary tombontsoam-bahoaka miarahana mijery. De ao anatin'izay akora stratejika zay rehetrarehetra zay ndresako teo zay de misy koa ty ny atao hoe uranium. Ho atsika rehetra zay manaraka ny internet de ataoko fa efa mahita daholo ny zavatra navoakako, satria araky ny hitantsika eto ambany dia ohatra namoaka an'ity lahatsoratra ity nilaza hoe misy fitrandrahana orinasa maromaro tonga ao Madagasikara amin'izao tsika miteny zao. Efa hatry ny ela moa zany izy ny tao no mieritreritra ny hitrandraka ny uranium ao Madagasikara. De raha ohatra ka ny un carreau minier égal midika 625 mètres fois 625 mètres, efa makany amin'ny BCMM tsika, verina ihany le BCMM, Bureau cadastre Madagasikara, de raha nijerena ny sarintany de ny fitambaran'ireo carreau rehetra uranium ao Madagasikara izany hoe efa lasana ina moa zany orinasa ite hitrandraka azy no jerena zay données tamin'ny décembre 2009, de misy 13 681 kilomètre carré, izany hoe 2,3% velarany Madagasikara zany de efa rakotra lasana orinasa eritreritra hitrandraka uranium. Averiko a, données tamin'ny décembre 2009 ty, zany hoe talohan'ny crise politique atao Madagasikara. Raha ny tokony izy sy ny resaka mandeha etsy eroa lazain'ny mpitondra fanjakana rehetra sisy teo, de hoe tsy nisy fiovana mihitsy tao amin'ny cadastre minier taorinany tao mandritry ny transition, izany hoe tokony mbola hipetraka zany ireo données ireo. Ka raha izay mijerena, de averiko indray, 2,3% velara Madagasikara de feno carreau olona mieritreritra hitrandraka uranium. Tsy idirako lalina ny vidin'ny uranium, fa eto manome fotsiny ihany hoe 80 dollars, 80 dollars, jusqu'à plus de 140 dollars, 140 dollars ho ny kilo zany a, raha jerentsika any amin'ny internet eny ny information fa ny vaovao momba an'izay. Fa ny tena mahaliana dia voalohany ny fitrandrana uranium, fantatritsika fa misy vokany eo amin'ny fiainany olona mipetraka eo am'le toerana io. Ohatra, tsy naka sarosarotra fa sarotsotsotra nalaiko a, hitantsika zao io ankizy io, ohatra, any amin'ny toerana anankiray misy fitrandrana uranium any Inde, hitantsika ny tanany angamba fa sampona ny ilany a, anakefatra fotsiny raha tokony ho dimy ny ratsan-tanany. Fantatro fa maro tahaka izany ao Madagasikara raha nanao terrain zay nahita an'izany zavatra zany. Fa ny zavatra ray faharoa mahasarika amin'ity tantara ity a, de zao io nataoko anaty boribory mavomavo io a, ny faritra misy andreo fanenjehana dahalo, fifamonoana am'izao fotoana izao. Raha jerentsika nefa de misy fifanindriana fifano zany a. Raha fanindriko zany ny information an'le toerana misy an'le dahalo zay navoakako eto, ohatra ny sarindreo miaramila maty tamin'ireny toeran-dreny a, de hitantsika fa ao anatin'ny toerana tena feno carreau misy uranium tokoa lay toerana. Misy ifandraisany ve sa tsy misy? Apetrako ny fanontaniana, atsika rehetrarehetra no mamaly azy. Fa averiko indray fa ity lahatsoratra ity dia lahatsoratra izay navoakako tao amin'ny Facebook, ka am'izao tsika miteny zao de efa mahatratra 1279 ny olona manaparitaka azy ao amin'ny Facebook, izany hoe mbola mitohy hatrany io ary mitatra hatrany ny ahafantaran'olona azy. Dia mitohy hatrany zany ny anazavako amintsika ireo akora stratejika misy ao Madagasikara, ka etoana de hiresaka indray a momba ny charbon de Sakoa, izay everiko fa tsy de be resaka firy, tsy de misy miresaka firy tatoato zay, nefa tsara ihany ny ahafantarantsika Malagasy manerana an'izao tontolo zao, indrindrindrindra manerana ny faritra Madagasikara, indrindra nareo any amin'ny faritra tsy ny zava-misy ito. Tamin'ny taona 2009 dia nisy orinasa ray a zay hitantsika eto ito zany a, de namoaka boky kely izy a, zay misy pejy 83 eo ao anatiny a, de namoaka boky izy momba an'ity resaka charbon Sakoa ty. Ananako moa zany a ny copie ny boky io a sy ny lien nahitana azy. Am'izao efa tsy disponible intsony le lien, tsara ho fantatritsika zay fa manana le copie an'le boky a zany. De raha alaina ao amin'io boky io a, ao amin'ny figure 1 de sous figure 2 ao anatin'le izy a, de reto figure 1 sy 2 reto a, de nalaiko zany a tao anatin'io boky io. Ka ny sous figure 1 io a, de mampiseho ny présentation an'le projet, ny toerana misy azy ry zareo a, hoe inona daholo ny zavatra hitranga amina re sary manao localisation zany an'le toerana ho trandrahan zareo an'le charbon Sakoa. De le figure faharoa napetrako eto ito zany, le sary faharoa napetrako eto io a, dia nalaiko tao amin'ny pejy faha-10 ao anatin'io rapport io, izay mampiseho mazava ry zareo a fa ao anatin'ny 4 taona monja ozy izy a, de isy vokatra isa-taona 5 millions de tonnes ny charbon eritreretina ho avoaka. De avy eo nefa mbola tsindriny mazava araka ny hitantsika eto fa hoe mitombo ny rythme de croisière ozy izy a, ka hiakatra 20 millions de tonnes isa-taona izy zany aorinan'izay 4 taona zay. De indro napetrako eto amin'ny sary fahatelo a ny sary image satellite zay nalaiko a, de nampifanindriko ao amboniny zany a ireo toerana rehetra hitan'ny géologie hoe misy charbon amin'iny faritra iny. De ny tombony ho an'le fametrahana fampiasana sarintany moa, araka lazaiko reny foana, de ny fahafantarana ahafahantsika mamantatra ny habehany, velarany, sy avy eo koa raha tratra mahafantatra ny alaliny le izy. Ny habehany moa eto tonga de mazava, hitantsika etsy ambany ny échelle le famaritana ny habehan'ny tany a, fa raha jerena zany a, dia centaine de kilomètre carré zany hoe anjatony maro kilometatra toradroa ny habehan'ny velaran'io toerana misy charbon ao Sakoa io. Etoana de mariko nefa fa ny géologie, ny fipetraky ny vato ao amin'io faritra io a, de tadidio le lazaiko anareo hoe ny zone de cisaillement somary vertical, fa amin'io toerana io koa zany ny fipetraky ireo vato ireo izay roche sédimentaire. Tadidio le lazaiko tariany tary, sédimentaire sy ny. Roche métamorphique sy ny tariny a, fa roche sédimentaire mipetraka subvertical, zany hoe ohatra mitsangana koa ireo vato ireo. Izany hoe raha ny velaran'ny tazana avy ety ambony zany a, no efa misy anjato kilometatra maro a, mbola midina miletika any ambany izy a, hatraiza ny iletehany a, tsy fantatritsika zay. Ny azo amantarana an'izay a, de ny fampiasana ireo données géophysiques izay marihiko etoana fa efa manana sombintsombiny amin'izany isika ao Madagasikara. Ny données ny resahako a, ka afaka tsara zany fantarina io a, raha ho tadavina hoe firy marina ny quantité ao anaty io. Fa tonga de hidirako amin'izay ary le resaka isa finonoko teo. Raha ohatra ka hoe hitantsika eto amin'ny figure sary fahefatra napetrako zany a, ny vidiny charbon amin'ny tsena iraisam-pirenena, de hitantsika eto ohatra zao zany ny farany misy hoe 136,92 dollars ny tonne, zany hoe 136 dollar eo zany a ny 1 tonne. De lasitsika miverina manao an'le kajy nataontsika teo hoe ao anatiny 4 taona ao izy a, de mamokatra 5 millions de tonnes isa taona io toerana io. De raha ampitomboina 136 dollars zay a, de manome ohatrinona? Manome, hitantsika eo, hoe 680 millions de dollars isa taona zany mandritry ny 4 taona ny vola tokony hiditra vidiny charbon amin'io faritra io. De raha ohatra ndray nefa ka lazainy teo ihany hoe tafakatra 20 millions de tonnes par an izy no mivoaka rehefa avy eo, zay 20 millions de tonnes par an zay ampitombo indray an'le 136 dollars, de manome antsika ohatrinona? 2 milliards 720 millions de dollars isa taona. Tsy izahako no mamorona fa hitantsika ireo ny isa sy le boky. Io boky io a, de ho apetrako ao amin'ny internet a, tsy ho ela atsy ho atsy a, ahafahan'ny rehetra maka azy raha ohatra ka te haka azy. Raha misy manontany, antanio amiko a, fa alefako aminareo le izy. Fa mba mampanontany tena ihany hoe ahoana re tompoko ny mahatonga an'reto olona sarin'reto itsy zao misy santionana sarin'ankizy amin'iny faritra iny hoe maty ny kere ny olona, nefa izao ny vola hita miodina ao amin'io resaka charbon Sakoa io? Asa de raha resaka saritany sy resaka isa alaina amin'ny internet etseroa no ampidiviko teo aloha teo nazavaiko taminareo a, de ndeo a hiverina kely ara nazavanareo ny zavatra mba tena hoe traikefako manokana, de ity resaka safira sy rubis corindon ty, satria ny anarako manokana ny mo ny resaka fanatontosana saritany géologique, ka anisan'ny ohatra nalaiko tam'izany ny fijerena ny fipetraky ny safira sy rubis ao Madagasikara. De hita asehoko atsika eto ito zany zao ohatra saritany anankiray a, mampiseho any Afrika, de via Madagasikara eo afovoany a, de ny Inde ato havanana. Saritany sobina saritany nalaiko tao amin'ny voka-pikarohana nataoko tamin'le thèse de doctorat navoakako tamin'ny 2009 izy ty a, ka ny tanjona de le hoe manao an'le atao hoe reconstitution paléogéographique le Gondwana, le lazaiko anareo hoe continent anankiray ngeza be ny forona tamin'izay hoe 450 millions d'années, satria nitambatra daholo zany reo tamin'izay fotoana zay, de nisaraka. De miezaka zany nanao an'le reconstitution hoe taiza Madagasikara, taiza Inde, taiza Afrika. Ka ny fomba nampiasaiko eto, ny teknika nampiasaiko zany a, de ny fikirakirana ny saritany. Azavaiko tsotra am'izao fotoana zao, hoy ahako mantsy anareo, raha tadidinareo a, de misy ny teknôlôjia ny ampiasaina amin'ny ordinateur izay ahafahana manao mampiasa ireo voka-pikarohana rehetrarehetra atambatra daholo. De fantatra koa zany am'izao fotoana zao a, fa raha mijery saritany anankiray tsika, de tiako ny mampianazava amintsika fa raha anontaniantsika izao hoe mijereva saritanin'izao tontolo zao, de jerentsika le sary petaka amin'ny rindrina reny a, de jerentsika sary fisaka. De rehefa fisaka le saritany a, de hitantsika ohatra any amin'ny pôle nord sy ny pôle sud fa lasa zavatra mahitsy lavabe, fisaka ery ambany ery sy ery ambony ery koa fisaka. Nefa ny tena marina, ny tany de boribory, zany hoe mitsipika mahitsy eny ambany iny zany a, de tovy amin'ny teboka anankiray a. Fa mba ahafahana manao an'ilay atao hoe projection, apetraka zany izy ambonina saritany a, de projetena le tany eo ambonin'le sary mba ho lasa saritany. Ka ny projection rehetra zany a, dia manana fahadisoana, misy erreur ao anatiny a, arakaraky ny ilana azy. Zany hoe tiako atongavana de hoe arakaraky ny ilana azy a no ampiasaina ny système de projection. Ka misy ireo atao hoe système de projection, zany hoe projetena amina toerana anankiray zany le carte. Dia amin'izay fotoana izay tsy miova mihitsy, tsisy modification mihitsy hoe teboka lasa tsipika, fa tena teboka dia teboka, ny tsipika dia tsipika amin'izay fotoana izay. Dia izay no nampiasaiko, izay teknika izay nafahako nandrafitra ilay reconstitution ny toerana ahitana an'i Madagasikara etoana. Dia hitantsika eto izany izao, ohatra hoe eo misoratra eo ambany eo, nampiasa ohatra hoe ho an'i Afrika, continent afrikana, dia nampiasa ilay projection Africa Lambert conformale conique. Ho an'i Madagasikara nampiasa ny projection Laborde 1923, dia ho an'i Inde nampiasa ny projection indiana 1960 TM 106 NE hitantsika io. Dia ny tanjoko, araka ilay lazaiko, ampifandraisako ny hoe aiza no misy an'i Madagasikara. Dia hitantsika mitsipika maintimainty ataoko eto amin'ny sary reto izany izao, ohatra hoe ilay lazaiko hoe zone de cisaillement, satria fantatry ny mpikaroka rehetra any Kenya, any Afrika, fa hoe reto daholo ny zone de cisaillement anay. Ny mpikaroka ny asa teto Madagasikara mahafantatra hoe reto daholo ny zone de cisaillement anay. Ny any Inde mahafantatra hoe reto daholo ny zone de cisaillement anay. Dia ny tanjoko izany ampifandray andreo hoe aiza ny zone de cisaillement mitohy entre ny eto amin'ny Inde sy Madagasikara, sy Madagasikara sy Afrika. Dia anisan'ny tombony tamin'ity sarintany ity, ny fampiasana an'ity, ny fijerevana justement an'ilay atao hoe limite du plateau continental à Madagasikara. Marihiko etoana, efa hatramin'ny 1990 tany ho any efa fantatra ny limite des plateaux continental ny Afrika sy Madagasikara. Dia io izy io nataoko eto marron marron hitantsika io. Ka io indrindra no nampiasaiko nafahako nametraka Madagasikara. Sy jerentsika ohatra manelanelany Afrika sy Madagasikara, fa hita mazava be eo akaikin'ilay tsipika mitohitohy maintimainty ny fitohizana eo amin'ny Afrika sy Madagasikara, izany hoe eo ambony keliny, ambany kelin'ny Kenya, ambony kelin'ny Mozambika zany no misy any Madagasikara. Dia anisan'ny tombony amin'ity sarintany ity koa, dia afaka hita amin'izay fotoana izay, nataoko amin'iny hitanareo teboka menamena, teboka losange menamena ireny, ny toerana rehetra ahitana safira na any Inde, satria malaza ny any Sri Lanka, Inde, malaza ny any Kenya, dia ny eto Madagasikara. Dia saky ny fandraisany dia hita ilay izy. Izay moa zany nazavaiko tao anatin'ny thèse nataoko, fa hita ilay izy fa mitohy mifandray amin'le zone de cisaillement ny toerana misy andreo safira sy rubis amin'ireo faritra ireo. Marihiko etoana fa manana point d'indice zany miisa 131 safira sy rubis amin'izao fotoana izao eto Madagasikara fotsiny ampiasaiko nanaovako ny fikarohana. Hitantsika eto amin'ity sary ity ohatra zao misy sarina rubis kely tsara tarehy be, 10 centimètres le échelle, fantatsika amin'izay zany ny habean'le rubis. Dia amaranako azy, le hitantsika eto amin'ny lokon'le sarintany ny relief, zany hoe ny tendrombohitra. Tombony anankiray koa amin'ny fampiasana an'ity sarintany ity, io lazaiko hoe ity sarintany apetraka amina projection samihafa ity, ny io hitantsika io, satria hitantsika mazava eto zany zao ohatra fa raha natambatra ho bloc anankiray, vongana anankiray Madagasikara, Afrika, Inde, dia hita fa ny tendrombohitra avo indrindra zany dia avy any Kenya any, dia memidina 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 izy, dia mahazo kely eto amin'ny faritry Merina hitantsika amin'ny sarintany Madagasikara ito, dia midina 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 tanteraka izy hatrany Inde. Zany hoe ambany zany ny altitude, ny haavon'ny tany any Inde oharina amin'ny eto Madagasikara sy ny any Afrika. Etoana dia tiako kely ihany ny manohy kely an'iny resaka safira sy rubis iny, satria araka ny lazaiko teo, anisan'ny fikarohana manokana nataoko izy iny tamin'ny fikarohana thèse na doctorat nataoko izay navoakako tamin'ny 2009 iny. Ka hazavaiko tsotsotra amintsika sao mahaliana antsika ny resaka fitrandrahana safira sy rubis. Araka ny lazaiko anareo teo, dia ny toerana voalohany reto zany, ireo toerana anankiefatra lehibe izay voafaritro fa ahitana ny safira sy rubis raha hitady azy ao amin'ny faritra atsimo Madagasikara. Ny toerana voalohany dia araka ilay lazaiko anareo teo, ao anatin'ireny toerana antsoina hoe zone de cisaillement majeur ireny, izay hita amin'ny kintana mangamanga izy zany eto amin'ny sary. Dia ao anatin'ireny zany dia ahitana mety ahitana ny corindon, safira na rubis. Aza adino fa eto dia manindry foana, tsy hoe akory izay toerana zone de cisaillement rehetra dia mety ahitana azy, fa misy ifandraisany foana amin'ny resaka lazaiko anareo teo any ambany any, misy ny composition chimique, misy ny rehetrarehetra. Ka ohatra zao ny chimie an'izany corindon zany dia Al2O3, aluminium. Dia donc toerana mila toerana be aluminium zany no misy ny zone de cisaillement. Dia misy koa ny condition, la pression, température isan-karazany, fa ny fantatra zany na be da koa ary amin'ity toerana aty amin'ny sisiny ao anatin'ny zone de cisaillement no tena condition favorable hipetrahany. Dia misy ifandraisany amin'ny zone de cisaillement foana na zone de contact, satria ny faharoa hitantsika amin'le kintana maitsomaitso dia any anatin'ny misy zany le zone de cisaillement kilométrique ngeda be le lazaiko fa mety ahitana koa any anatin'le zone de cisaillement madinika kely, possible koa zany ny ahitana any anatin'izay. Dia fahatelo amin'le kintana menamena. Dia hitantsika koa izy amin'ilay toerana antsoiko hoe charnière de pli. Hazavaiko ao anatin'ny vidéo faharoa, fahatelo, fahefatra, samy iresahako an'io daholo fa manazava an'io aho fa rehefa miforitra zany le vato tany ambanin'ny tany dia eny amin'ny atao hoe charnière de pli, eny amin'ny toerana fiforetany, ny eo faritra fiforetany iny misy toerana manokana ahitana azy amin'izay fotoana izay. Jerevo le vidéo 2, 3, 4 fa hitanareo any ny fanazavako azy. Ary farany, toerana ahitana azy koa zany dia araka ny lazaiko anareo, hitanareo eto io zany miloko karazany loko maro samihafa le vato. Zay ny voka-pikarohana nataoko tao anatin'ny thèse de doctorat zany zay le hoe nouvelle méthode de cartographie, satria ho ahy zany sy ny mpikaroka miara-miasa aminay dia izahay dia nahita fa ireo karazam-bato misy ao Madagasikara ireo, matoa misy karazany maro dia resaka mekanika, condition mécanique sy physique no miara-mitambatra, fa plus mécanique izany hoe misy ireo bloc mafy be kokoa, misy ireo bloc malemilemy rehefa mitsikerona zany le Gondwana. Araka ny lazaiko anareo, dia hitantsika eto zao le menamena be atao amin'ny farany havanana izay misy an'le mavomavo zany, io bloc mafy be indrindra, de avy eo me malemy izy dia le zone de cisaillement no tena ataoko hoe modaka. Dia ny antenantenany eny misy an'le gris mavomavo reny le vato mafimafy mipetrapetraka any antenantenany eny. Ka ny ahitana an'le saphir sy rubis zany dia am'le zone de contact foana na am'le contact le bloc mafy be sy le le mavokely. Hitantsika zao le misy an'le mavomavo zany dia na am'le petit pli, lazaiko hoe petite zone de cisaillement koa izy, fa micontact an'le bloc reo ihany dia ohatr'izay no ahitantsika azy isaky ny mitady azy tsika zany raha hitady saphir sy rubis any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara. Dia araka ny lazaiko anareo teo moa zany ny fotoana ihany koa mandeha, dia manasa anareo raha te hahafantatra misimisy kokoa momba ny volamena nareo sy ny solika na ny pétrole, dia efa mivoaka ny VCD faharoa, hitanareo eny fa nomeko anareo etsy ambony izy ny olona tokony hatonina ahafahana maka azy. Dia hitanareo ao zany momba ny solika sy ny volamena sy ireo faritra anankitelo izay nazavaiko amin'izany. Dia torak'izay ihany koa ny momba an'ilay hoe kimberlite na lamprophyre, ireo vato mitondra ny diamant, satria araka ny lazaiko anareo dia fikarohana anankiray manokana nataoko koa iny tamin'le thèse na doctorat tamin'ny 2009 io hoe manana mety ahitana an'io vato atao hoe kimberlite io ve Madagasikara. Dia navoakako ao amin'ny VCD fahatelo io ihany koa zany ny momba an'izay hoe aiza no mety ahitana azy, ohatrany ahoana ny fipetrany, raha hitaditsika sy te hahafantatra misimisy kokoa momba an'io. Dia araka ny efa nilazaiko tena am-boalohany zany dia tsy ho vitako etoana atao anatin'ity vidéo ray ity fotsiny ny hizara amintsika ireo otrikarena rehetra misy ao Madagasikara izay nolazaiko anareo teny am-boalohany hoe misy 209, 209 ny substance, misy 30 ny gisement efa identifié, 30. Tsy vitako eto daholo ny hizaran'izay rehetrarehetra zay, fa kosa mbola averiko indray ilay lazaiko any amin'ny vidéo rehetra 1, 2, 3, 4 fa hoe ho avy tsy ho ela ny Gems Mada izay ho azavaiko aoriana. Ka ny Gems Mada dia manana tanjona ao anatin'ny atrikasany ny hanoro antsika isam-paritra hoe izao daholo ny harena an-kibon'ny tany misy atao aminareo dia tonga dia hanolo-tanana hiara-hiasa aminareo izy hiaraka hitrandraka aminareo ka 40% no anareo. Zay zany no fanamby averiko foana, farafahakeliny 40% ny anareo Malagasy any an-toerana, n'iza n'iza te hiditra amin'izay lafin'izay. Famaranako an'ity tapany voalohany ity dia indro asehoko antsika tableau anankiray ity eto ambony eto ity. Ity tableau ity dia afaka maka an'ity eny amin'ny internet tsika na manontany an'ity any amin'ny minisitry ny fitantanam-bola, fa raha ny hitako zany dia hoe ny dépense publique tamin'ny 2013, zany hoe ny volam-panjakana lany tamin'ny 2013, 2013, dia tafakatra eo amin'ny 1 449 500 000 dollars zany no vola lany. Dia io koa ny dette extérieure na ny trosa anatiny, trosa ivelany. Dia ny tiako holazaina amintsika zany hamaranana an'ity tapany voalohany ity dia zao angamba ataoko fa mbola tavela eo ambonin'ny latabatritsika daholo na eny an-tanantsika daholo ireo isa rehetrarehetra nanaovantsika kajikajy manokana madinidinika teo ireny, fa hitantsika ao anatin'ireny kajy ireny angamba fa de samy resy lahatra daholo angamba tsika rehetra fa ny vola ilaina isa-taona izay hitantsika eto zany ao Madagasikara dia azo lazaina fa mira mitovy amin'ny vola miditra amin'ny harena an-kibon'ny tany fotsiny. Dia izay zany no itaritako antsika hiditra amin'izay amin'le tapany faharoa. Ny tapany faharoa dia izay inona moa fa le fanontaniana lehibe izay andrasantsika rehetra hoe ahoana ny fomba ahafahanao Malagasy valala be mandry any amin'ny fotony, araka ireto hitantsika eto amin'ny sary reto azo tombony mivantana amin'ity fitrandrahana resaka otrikarena sy ny resaka harena an-kibon'ny tany ao Madagasikara ity. Mialoha ny hanomezako tolo-kevitro amin'io fanontaniana io dia indro zaraiko amintsika aloha ny sombiny. amin'ny Code minier malagasy, izay averiko fa vao nipetraka tamin'ny taona 1999, ka ny décret d'application, raha tsy diso aho, dia tamin'ny 2000. Ny article fahatelo dia hitantsika eto milaza hoe: tous les gîtes de substances minérales situés en surface dans le sous-sol, les eaux et les fonds marins du territoire national sont propriété de l'État. Arak'izay zany dia mazava fa any fanjakana tokoa ny harena an-kibon'ny tany rehetra misy ao Madagasikara. Ny article faha-13 indray nefa dia milaza: les mines et les gîtes fossilifères sont séparés de la propriété du sol. Resahako io satria ho an'ny faritra zadinareo le saritany géologie Madagasikara navoakako, le faritra andrefana rehetrarehetra iny ahitantsika ny gîte fossilifère sy amin'ny toerana iny, dia izany hoe tsy sarahana zany ony ny mine sy hita amin'ny ambony sy ny fossilifère, dia misaraka mazava zany araka lazainy io amin'ny tompony tany eo ambony. Article faha-14: les carrières sont réputées ne pas être séparées de la propriété du sol, elles en suivent le régime. Arak'izay teny zay dia ny carrière zany dia tsy azo sarahana, réputé tsy azo sarahana amin'ny propriété du sol, fa manaraka ny régime ny sol ny carrière fitrandrahana. Les communes sont responsables de la gestion et de la surveillance administrative des activités de carrière menées à l'intérieur de leur circonscription respective. Elles délivrent les autorisations d'ouverture de carrière et en informent le bureau du cadastre minier, celui de la direction provinciale du ministère chargé des mines et de l'autorité compétente de la province autonome concernée. Ny tiako ho resahana amin'ity article faha-14 ity zany dia tsotra, ny tiako ampitaina dia hoe ny commune, izany hoe ianareo any amin'ny faritra any amin'ny fotony zany no tompon'andraikitra voalohany amin'ny fanokafana an'ireny toerana fitrandrahana reny an-kibon'ny tany reny. Ianareo zany no mijery akaiky, manara-maso sy tompon'andraikitra voalohany araka io teny eo io. Dia voateny eto amin'izay koa le hoe bureau du cadastre minier Madagasikara, ka izay indrindra na tonga nametraka an'ity article 41 ty hoe: les permis miniers sont octroyés en général selon le principe du premier venu, premier servi. Apetrany nefa hoe en général, premier venu, premier servi. Ary io zany dikan'izay dia raha ry aloha miteny hoe any fanjakana ny harena an-kibon'ny tany etona zany, any fanjakana izy aloha, fa kosa ianao raha makany amin'ny bureau du cadastre minier de Madagascar ianao dia afaka maka permis, fa kosa zay tonga voalohany zany ony ao amin'ny cadastre minier no tompony permis. De tiako bazaraina kely amintsika ihany koa ty article 125 ty satria mahaliana ary mety ahaliana atsika. Milaza hoe: le titulaire du permis minier et le propriétaire du sol conviennent par contrat de bail de leurs droits et obligations respectifs. À défaut de contrat de bail et si le titulaire a réalisé des travaux sur une parcelle dont le propriétaire réclamerait la jouissance par la suite, le titulaire n'a droit qu'au remboursement par le propriétaire des dépenses engagées par lui et rendues inutiles par son éviction, compensation faite, s'il y a lieu, des avantages qu'il aurait pu en tirer. Le titulaire d'un permis d'exploitation peut disposer, pour les besoins de son exploitation minière et des industries qui s'y rattachent, des substances de carrière dont les travaux d'exploitation entraînent nécessairement l'enlèvement, moyennant le paiement d'une juste indemnisation. Le propriétaire du sol peut réclamer la disposition des substances qui ne seraient pas ainsi utilisées par l'exploitant, à moins qu'elles ne proviennent de traitement des substances minières extraites. Zavatra anankiroa no tiako ampitaina zany amin'ity zavatra ity. Ny voalohany dia mazava fa ny tompony tany eo ambony zany sy ny tompony permis d'exploitation, raha isy ny findratrahana dia tsy maintsy misy ny contrat de bail ifanarahandreo anankiroa reo. Ray zay. Raha tsy misy ny contrat de bail io nefa ozy izy dia ny titulaire, resaka tsara, le titulaire amin'ny permis zany izay nanao asa teo amboniny teo ka nitrandraka, dia tsy maintsy mamerina zany ozy izy ny zavatra takidy de olona tompon'le tany, zany hoe misy fanarahana tsy maintsy atao foana zany ao anatin'le izy. Ary le eto amin'ny farany ambany ny tiako apetraka fanodiditra fahatelo dia hoe raha ohatra ka misy fitrandrahana zavatra tian'le olona alaina zany, vokatra alain'le tompon'le permis eo ambonin'le tany ao amin'ny fitrandrahany dia azony alainy zay fa tsy fa kosa raha ohatra ka hoe le tompon'ny tany te haka zavatra hafa, petraka tsara zay, réclamer la disposition des substances qui ne seraient pas ainsi utilisées par l'exploitant, de afaka maka izy zany zavatra hafa. Ka eto tiako atongavana hoe am'izao tsika miteny zao ny permis azadino le lazaiko tamin'ny vidéo anankiray tao aloha fa ao amin'ny BCMM, bureau de cadastre minier, de tsy maintsy tao amin'ny vidéo 4 anteny an'izay ao ho an'ny faritra sud-est hoe. Faritra Vatovavy Fitovinany, hoe ny olona rehetra izay maka permis minier dia tsy maintsy manoratra ao amin'ny bureau cadastre minier izy hoe izao ny otrikarena alaiko amin'ity faritra ity. Izany hoe ino no alainy? Fa raha ohatra isika ianareo izany miaraka amin'ny James Mada ao aoriana ka mahita hoe misy an'izao koa ao dia amin'izay fotoana izay azontsika alaina izay raha ohatra ka tsy nosoratany ao anatin'ilay izy dia tsy maintsy mifanaraka aminy isika mazava ho azy satria izy no tompon'ny permis. Izay lazaiko hoe tsy maintsy misy foana fifanarahana atao vao afaka mitrandraka izany ny tompon'ny permis d'exploitation eo amboniny. Ka eo indrindra isika no hiditra satria araka aza adino ilay lazaiko hoe efa rakotra Madagasikara fa kosa isika hiaray asa hiresaka amin'ireo olona tompon'ny permis ireo isika hoe rakotrareo ity alainareo ity fa izay mahita an'izao andao ahoana ny hifanarahana dia mifandamina hatrany. Tsy maintsy mifandamina hatrany isika ary afaka mifandamina samy Malagasy ary tsika Malagasy mahay mandray vahiny ka haintsika ny mandamina an'izay. Indrindra koa ny fahaiza-manao aty amintsika, antsika ny harena, haintsika mandamina azy. Dia miteny foana hoe James Mada, James Mada, Geomatic Engineering and Mining Services in Madagascar. Dia hoy izy nareo hoe inona marina Brice no tena ho ataon'ity James Mada ity ary e? Ito angamba ny sary hanazavako amintsika ny zavatra ho ataon'i James Mada. Ny James Mada, fantatrareo ny tenako, geology izay nianatra ny taranja geologie momba ny harena an-kibon'ny tany, cartographie, donc guide geologique, izay ny traikefa ananako. Izaho irery manokana anefa dia tsy hahavita hanao valorisation géologique hahafantatra ny harena an-kibon'ny tany rehetra misy amin'io Madagasikara rehetra io. Ka izay no nahatonga ahy izany rehefa, araka ny lazaiko anareo teny am-boalohany hoe, neritreretiko tamin'ny voalohany ho ao amin'ny Bureau du Cadastre Minier Madagasikara no hiasako azy, fa rehefa tsy tafy iny aho, dia hoy zako hoe hanangana orinasa lehibe anankiray aho izany eto Frantsa, Averiko indray eto Frantsa, ka ny tanjona ataony dia hanao an'ilay atao hoe valorisation géologique à grande échelle avec précision an'i Madagasikara. Inona moa izany hozy izy nareo? Zavatra tsotra ny hanazavako azy ity sary hitantsika eto ito an. Raha eto France nareo tsika no mijery an, na eny amin'ny internet tsika dia mahita azy an, fa azo alaina daholo ny information rehetra momba ny harena an-kibon'ny tany misy eto Frantsa à différentes échelles, l'échelle moa le hoe hay eto amin'ny faritra ambonimbony izy de hoe tena précision be izy zany le ary ambany le hoe un millième, zafaiko zay an, le mbola généralité le ety ambony hoe mety ahitana an'izao zao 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 hono zany ao an, rehefa midina ary ambany izy an de le 1 sur 1000 tena précis be mihitsy hoe tena misy an'izao exactement ireny mihitsy eto amin'ity faritra ity an, ary zao ny momba azy, zao mombamomba azy. Ny zava-misy eto Madagasikara de zao, io nataoko anaty faritra menamena io, ny information misy ao Madagasikara zany an, hatramin'izao aloha dia ny information hatreo amin'ny 1/100 000. Io zany an no information misy raha mankany amin'ny ministeran'ny stratégique moa izy zany amin'izao fotoana izao tsika mine taloha na ny géologie dia misy an'ilay atao hoe notice explicative et feuille des feuilles. Dia avy eo an nanao talohan'ny mise à jour no nataon'ny projet Banque mondiale tamin'ny 2004 sy 2005 zany an, izay zavatra izay. Fa avy eo an misy données vaovao an izay tafakatra mbola eo amin'ny 100 000ième raha tsy diso misy 50 000ième mbola mila vérifiena izay teneniko izay. Fa ny zavatra tanjon'ny James Mada zany an dia hiaraka isika hijery inona daholo ny harena an-kibon'ny tany misy Madagasikara ka tsy hijanona eo amin'ilay 100 000ième fotsiny tsika fa tena hidina hatrany amin'ny 1 millième hoe inona misy ato, inona ny ato, ka zay ilay lazaiko hoe iarahana amintsika rehetra ilay izy an, fa raha izahay irery ho avy any an, ohatrany hoe multinational tonga any fotsiny an, dia tsy mandeha io an, fa miaraka amintsika vahoaka io, izay ny ahafahako milaza aminareo hoe 40% ny ianareo ao anatin'izay fiaraha-miasa izay. Etoana dia mba tiako ihany ny hamerina kely indray mandeha indray hoe fa iza moa Brice Randrianasolo ity e? Satria misy aminareo mety mbola manontany an'izay angamba hoe mahita ilay vidéo ity fotsiny nareo, ity vidéo fahadimy ity, dia hoe fa iza moa ilay Brice Randrianasolo e? Ohatry ny hitanay nandalo télé, nandalo tary, nivoaka gazety, fa iza marina ity e? Dia indro aho izany hampahafantatra anareo iza moa ny tenako. Amin'izao tsika miteny izao an, dia auto-entrepreneur ahako eto Frantsa. Nahazo ny diplôme doctorat en géologie ahako an, ka ny spécialité-ako dia io araka ilazaiko eo io hoe analyse des données spatiales, géomatique et cytologie. Nahazo ihany koa ny qualification au concours na maître de conférence université zany an eto France tamin'ny juin 2010. Dia tsara ho fantatritsika nefa fa tamin'ny taona 2000 ahako an no nahazo ny ingénieur-ako en géologie tao Vontovorona Polytechnique Antananarivo, spécialité cartographie géologique. Dia ny taona 2000 sy 2003 ahako an dia responsable de communication ny cellule de cartographie. Tao amin'ny Bureau du Cadastre Minier de Madagascar. Dia eto tonga dia nataoko menamena io, dia jereo ery ambany ery misy an'le courbe io a, misy courbe anankiray ty a navoakan'ny rapport ny Banque Mondiale. Ampanetretena ny ilazako azy a. Hitantsika etoana ny nombre de demande ny cadastre minier hoy izy hatramin'ny 1991 a hatramin'ny hitany hoe 2006. Izahako niditra tao amin'ny Bureau du Cadastre Minier tamin'ny décembre 2000, dia niala tao ahako zany a, nahazo ny bourse nandehanako taty andafy ny septembre 2003. Dia jereo fa nataoko menamena le toerana niasako tao amin'ny Bureau du Cadastre Minier. Izany hoe hitantsika etoana ny courbe zany a, fa tao amin'ny fotoana na tao amin'ny Bureau du Cadastre Minier io dia niakatra be ny isan'ny demande tao amin'ny cadastre. Inona ny antony? Manana fanazavana tsotra teknika. Tamin'izany asa tao amin'ny Bureau du Cadastre Minier dia tompon'andraikitra tao tamin'izany fotoana izany afaka namarina ny lazaiko fa izahako ny tenako no napiditra voalohany ny données géologique SIGMA tao amin'ny Bureau du Cadastre Minier de Madagascar, satria tamin'izay fotoana izay a dia nanazava tsara mazava tamin'ny tompon'andraikitry ny Banque Mondiale hoe raha hiantso ny mpamatsy vola sy ny mpanambolinareo eto Madagasikara ka ny bureau ny données cadastre fotsiny no asianareo azy reto fotsiny ny situation carreau mine libre, tsy ho avy eo ny olona, fa andao ampifanindritsika amin'ny information géologique sy mine io a, de hiazakazaka ny olona, satria asehontsika hoe eto misy safira, eto misy rubis, azo fotsiny ny vidiny a, de hiazakazaka ny olona. De izay no naparitaka manerana ny faritany zay mbola hitantsika ao amin'ny Bureau du Cadastre Minier de Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fanamarihana kely fotsiny ihany, setrasetra hoy ny fitenenana. De avy eo a zany, arak'izay, ny 2003 ka hatramin'ny 2009 de tonga teto Frantsa, nanao ny DEA sy ny thèse-ko zay momba ny resaka géologie, cartographie géologique à Madagasikara any, zay fantatrareo, hitanareo amin'ny internet eny. De avy eo ahako tsara ho fantatsika fa voaray mpampianatra teto amin'ny université teto Frantsa nandritra ny 2 taona, ny 2008 2009 ahako a tetsy amin'ny Université Savoie, de ny 2009 2010 tatsy Paris 8 a, ka ny mpianatra licence sy master de samy nampianariko avokoa. De avy eo a, ny janvier 2011 sy mars 2011 a, nanomboka nieritreritra se lancer anao an'ity programme Madagasikara ty teo, de efa nanomboka nieritreritra an'izay a, de nanangana entreprise ahako a, de nanao formation zany a, ny resaka création d'entreprise, management sy ny fitantanana orinasa rehetra. De araky ny lazaiko teo, hatramin'ny avril 2011 2011 a zany a, de auto entrepreneur consultant. Ny asako moa zany a, de manarak'izay ny accompagner andreo rehetra zay te momba mikirakira nyty resaka données spatiales ty na resaka carte ohatrany. Ohatra zaraiko amin'io zao, ohatra, de ny tenako no ny nanampy ny asa nataoko miaraka tamin'ny société Lafarge izay nanao ny base de données cartographique an'ireo toerana rehetra misy ny carrière nio orinasa lehibe ray mitrandraka ny ciment, manao resaka cimenterie io, de nametraka zany aiza daholo misy carrière, de napetraka amina base de données anankiray. Ohatra fotsiny moa zay zany a, fa maromaro reo olona niara-niasa tamiko amin'ny hatramin'izay avril 2011 zay. Dia tonga eto amin'ny tapan'ilay tena andrasantsika rehetra amin'izay ary zany a isika izao. Izy ity moa, raha ny tokony ho izy, de tokony any Madagasikara amin'izao fotoana izao ao manatrika ny conférence internationale zay karakarain'ny Le Mur, fikambanana Le Mur, ka tokony hanolotra an'izy ity, hanao conférence an'izy ity aminareo, kanefa noho ny antony maro zay efa nolazaiko tao amin'ny Facebook dia tsy afaka nanao izany ny tenako. Koa indro azavaiko aminareo atao anatin'ny vidéo ilay valin'ilay fanontaniana hoe ahoana ny fomba ahafahan'ny Malagasy mahazo tombony amin'ity resaka harena an-kibon'ny tany ity. Teboka anankitelo ny hitondra no tokony ho tanterahana no anatanterahana azy. Voalohany a, araka ny teneniko eo io a, tsy maintsy le lazaiko anareo, ampianarina ny Malagasy rehetra isa-paritra manerana ny Madagasikara, ireo faritra foko 24 voalazako teo ireo a, ny harena an-kibon'ny tany misy ao amin'ny faritra misy azy tsirairay avy. Izany hoe ho ataon'ny James Mada zay zany a, de ho avy ampianatra an'izay isa-paritra anareo Malagasy. De rehefa avy eo ampianarina anareo koa hoe ahoana ny tokony ho atao mba ho lasa opérateur économique minier ianareo, ho mpitrandraka. Izany hoe atao daholo ny fomba rehetra ahaizanareo izao daholo ny ilaina, zao daholo ny atao, izao daholo ny risque amin'ny resaka tontolo iainana, ny environnement betsaka zany a, ireo le ataoko hoe perfectionnement des savoirs, na mihitsy hoe mbola atomboko mihitsy ara hoe fampianarana. Zay zany a ny tapany voalohany izay tsy maintsy atao ary ho ataony James Mada. Dia avy eo ny faharoa, araka ilay lazaiko eo io, standardisation nationale et internationale des activités minières à Madagascar. Rehefa mahafantatra daholo ary ianareo Malagasy rehetra amin'ny faritra hoe zao daholo ny harena an-kibon'ny tany misy eto amin'ity faritra ity, ohatra ohatran'izao no mety ahitana azy, dia amin'izay fotoana izay, rehefa avy eo nareo dia ho atoro anareo zay ny antony idirana. Lazaiko hoe tsy maintsy miditra ao amin'ny Bureau du Cadastre Minier de Madagascar, atoro anareo ahoana ny fomba atao rehetra ahafahanareo mahazo taratasy fahazoan-dalana hitrandraka ny harena an-kibon'ny tany ao amin'ny taninareo. Ka io fidiranareo amin'io asa io zany dia tsy atao fotsiny hoe miditra amin'ny cadre national fantatra ao Madagasikara, fa ho sokafantsika manerana an'izao tontolo izao ianareo. Ny GEMS Mada no hitondra anareo, hampahafantatra anareo zany hoe misy an'izao ary olona hitrandraka an'izao, manao an'izao. Zay teboka faharoa ho ataon'ny GEMS Mada. Ary fahatelo, ametraka fanontaniana nareo, mazava ho azy, hoe: Brice, tsara dia tsara zany eritreritrao rehetra zany, fa aiza moa no ahitana vola ahafahanay hitrandraka raha zay fotoana izay? Dia eo ilay lazaiko hoe omena anareo ireo antsoiko hoe partenaire financier et solidaire et équitable, izay hanome anareo 40 % ny anjaranareo amin'ny fiarah-miasa io. Le lazaiko hoe c'est un projet en collaboration avec la diaspora. Ireo Malagasy rehetra manerana an'izao tontolo izao izany no anampy anareo hitady an'ireo partenaire reo, ka izy indray koa amin'izay fotoana izay dia azo 10% ao anatin'ny zavatra io. Zany hoe raha misy Malagasy any États-Unis mahita partenaire ao anareo izy dia mahazo 10% nareo, dia ny 40% nareo, dia ny 50% mazava ho azy ho an'le mpitondra vola. Ohatrohatr'izay le izy fa tohizako, azavaiko eo ambany. De ho tohin'le lazaiko teo zany de tiako ny mampahafantatra atsika, ara isaorako etony izy fa misy any Ramatoa Ioly Tiana zay hitanareo ao amin'ny Facebook, satria araka ny lazaiko, isika dia ampiasa betsaka mihitsy ny outil de communication rehetra sy ny réseau social misy amin'ity zavatra misy ity. Fa mitsangana zany amin'izao fotoana izao ny fikambanana mitondra ny anarana hoe Super Mada, Solidarité universelle pour le partage équitable des ressources de Madagascar, izay fikambanana mipetraka eto Frantsa izy natsangana vehivavy reny mpianakaviana maromaro eto Frantsa sy manerana an'izao tontolo izao, mba hoe ndao tsika ivondrona, hifanome tanana ahafahana manosika ny atao hoe fampandrosoana, le développement de Madagascar. Ka araka io soratra eo ambany io zany ny tanjon'ny Super Mada dia hanangona ireo olona rehetra manerana an'izao tontolo izao, na izy olon-tsotra na izy orinasa arak'izay ka izay vonona hampandroso ny Madagasikara, araka ireo anarany hoe solidarité universelle. Ka ny tanjona dia zaraina mitovy, partage équitable, ny harena rehetra misy ao Madagasikara. Isaorako manokana itony ry zareo nanolo-tena sy vonona hiatrika izany adidy goavana de goavana izany. Dia asehoko etoana ny fampahafantarana an'io fikambanana Super Mada io. Mizara sokajy anankitelo ny mpikambana ao anatin'izy io. Ny sokajy voalohany zany de ireo fivondronan'ny olona rehetra izay manana projet de développement na programme fampandrosoana ho an'ny Madagasikara. Anisan'izay zany aorianao fa mbola vao miresaka am'zareo ahoana ny fandaminana ahafahako miditra ho mpikambana ao amin'io parti porteur de projet io. De ankoatr'izay koa, isy ao anatin'io zany, mazava ho azy, ny sokajy faharoa, ireo olona rehetra zay mieritreritra hoe ampiasa ny volany any Madagasikara, de miditra koa izy mpikambana ao anatin'io ao anatin'ilay sokajy antsoina hoe épargnant na financement izy am'izay fotoana izay. De ny fahatelo, mila teknisianina maro ny fikambanana ahafahana mijery hoe ohatry ny ahoana ny réglementation, ara-dalàna sa tsy ara-dalàna, aiza ny justice amin'ny resaka juridique zany amin'ity zavatra ity. Zay zany no sokajy fahatelo ahafahana, araka ny lazaiko teo, hoe miaina amin'ny fomba nasionaly, miaina amin'ny nation, amin'ny sehatra nasionaly ilay orinasa madinika zay ho atsanganareo Malagasy amin'ity sehatra reny an-kibon'ny tany ity, fa koa hojerena koa ny ahafahanareo mivelona sy ho fantatra aty amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Dia arak'ilay lazaiko teo zany dia ny tenako dia anisany amin'izao fotoana izao ny manolotra ny dossier an'i GEMS Mada ho eo am-pelatana ny fikambanana Super Mada, mba hojeren'izy ireo ny ahafahany manampy manosika an'ilay programme, satria hanome tombony ho an'ny Malagasy. De misy programme hafa koa zany efa jerena sy. Dinihana ao anatin'io Super Mada io amin'izao fotoana izao an. Ohatra amin'izany, raha ho anareo any Mahajanga, efa henonareo ihany angamba tao amin'ny fahitalavitra ny vaovao ny momba ny Koperativa Cadette izay eo am-pikarakarana ny hametrahana ny site balnéaire amin'io faritr'i Mahajanga iny an, ka ny mampiavaka azy dia ny 60% tompon'io site balnéaire io dia ny Malagasy ao an-toerana. Dia anisan'ny programa hafa koa vao haingana izany aroso sy dinihana eo amin'ny Super Mada ilay programa antsoina hoe Troisième Event, ka ny tanjona amin'io indray dia araka izao ohatra hoe valorisation internationale de la mixité de la population malagasy, izany hoe arak'ilay fanadihadiana nolazaiko tetsy am-boalohany, ny Malagasy foko iray pure, araka miala tsiny amin'ny teny frantsay, pure dia tsy misy intsony fa vitsy amin'izao fotoana izao raha misy. Ohatr'izay ihany koa efa maro ireo métissage ao Madagasikara, koa anao hikarakara événement maromaro zany ito Troisième Event ito ka ny tanjony zareo dia ny ametraka mise en valeur an'izay fahasamihafana ao anatin'ny Malagasy izay. Indro sombiny kely ampahafantarako anareo momba an'io programme Troisième Event io. Araka ny hitantsika eto amin'ny sary dia Ramatoa Irène Ramiandrisoa zany izay cofondatrice ny événement Misy Olo Ravina ao Madagasikara. Veriko indray, izy zany ny anisan'ny namorona ny fifaninanana Misy Olo Ravina tao Madagasikara, dia izy zany no hitarika an'ity programme Troisième Event ity. Izy dia olona manana traikefa amin'ny sehatra io fa tsy hoe olona manao foana akory. Ohatra amin'izany ty avoakako eto amin'ity sary eto ity nikarakara ny Palme des Noces tamin'ny taona 97 tany Abidjan izy dia tamin'izay fotoana izay izy zany co-directeur tamin'ny fotoana io. Ilazana amintsika fa ny Super Mada dia mandray ireo dossier rehetra avy amin'ireo olona manana traikefa amin'ny zavatra arosony. Dia araka ny lazaiko teo dia efa miparitaka manerana an'izao tontolo izao ny olona maniry sy eo am-pidirana ho mpikambana ao anatin'io fikambanana Super Mada io. Ohatra amin'izany zao ohatra raisiko asehoko eto amin'ny sary ny eto France dia toerana 5 ny efa ahitana mpikambana: ny ao Paris, ny any amin'ny faritry Loire Atlantique, ny faritra Haute-Garonne, ny faritra Pyrénées-Orientales, ny faritra Isère, ny faritra La Réunion. Ireo firenena mety fahitana olona vita mpikambana dia misy ny any Russie, ny Europe, ny USA, Canada, ny partie Asie, Sri Lanka, Indonésie, Thaïlande, Malaisie efa vonona daholo hiditra ao anatin'io fikambanana io. Ny ao Madagasikara, mety anontany ahoana ny aty Madagasikara nga tsy afaka miditra ao anatin'izy io dia ireo efa nataoko amin'ny menamena ireo koa ny toerana efa misy vonona zany ny olona eo am-pikarakarana ny taratasy rehetra hiditra ao mpikambana. Izay le tiako lazaina amintsika hoe hiara-hientana isika rehetra amin'ireto resaka fampandrosoana Madagasikara reto ka hatombokintsika amin'ny sehatra harena an-kibon'ny tany. Amaranako azy dia araka ito soratra eto ito hoe ny tanjona zany dia io hoe un investissement solidaire et une exploitation équitable des ressources de Madagascar. Raha ohatra ka mpamboly sy mpiompy ny Malagasy hatramin'izay fantatritsika rehetra any ambanivolo any nefa fa amin'ny fotoana tahaka izao, volana jolay, volana jona, jolay, aogositra zao dia mandeha mitrandraka vato ny ankamaroan'ny olona. Dia hoy aho hoe andao ary ho ataontsika ara-dalàna, ho ampitsika ho atrikasa fahatelo, activité fahatelo ataon'ny Malagasy ireo 80% any ambanivohitra ny resaka fitrandrahana. Izany hoe tsy ho ataontsika mpamboly sy mpiompy fotsiny ny Malagasy fa ho ampitsika ho lasa mpitrandraka vato. Ny antony dia tsotra: 50 taona mahery izay mpamboly sy mpiompy ny Malagasy mbola mahantra Madagasikara noho ny antony tsotra: tsy manana ilay atao hoe budget de développement, vola entina manatsara ny fari-piainany amin'ny fiompiana sy fambolena io ny Malagasy. Ny tolo-kevitra zany dia hoe ampiana fanintelony ho mpitrandraka izy ka ny fitrandrahana no alefa voalohany, dia omena azy farafahakeliny 40% ny vokatra, ka ny tombontsoa azony avy amin'iny fitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany iny, araka ny hita eto ambany, no entiny hanatsarana ny. sehatra hafa, ny fiompiana, ny fambolena, ny fitsangatsanganana, énergie, tourisme, afaka mieritreritra énergie tsika, eo koa ny resaka culturel araka lazaiko teo. Ka izay sy zay, tompoko, no mahatonga ahy miezaka hatrany mandresy lahatra atsika hoe ndao re hivondrona amin'ity resaka harena an-kibon'ny tany ity, ka hoentintsika miaraka ny fampandrosoana an'io, ka averiko indray, 40% farafahakeliny ho anareo raha miara-miasa amin'ny James Mada ianareo. Misaotra indrindra, tompoko, dia mandra-pihaona indray amin'ny vidéo fahadimy, VCD numéro 6, fahenina, azafady.